REJF Radio Évangélique Jiro Sifanasina FM 106. REJF Radio Évangélique Jiro Sifanasina FM 106. REJF Radio Évangélique Jiro Sifanasina FM 106. Miaravatsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo tafahoana mivatana eto amin'ny espace tombotsoa amin'izao taona vaovao enina amby roapolo sy roa arivo izao itehaka mahafany tompontsika ny aminazoantsika ty taona enina amby roapolo sy roa arivo ity miona aminao mivatana eto amin'ny tombotsoa moa zany dia sisa farandrenary Saint-Claude izay miaraka aminao amin'ny radio évangélika Jiro sy Fanasina
dia manonona ny fiadanana tompo a ny fahasoavan'andriamanitra ho antsika rehetra hatramin'ny zazakely mena vavaka hatramin'ny raha imandriny be zay tonga eto a sy zay mbola ho avy eto mino a fa mbola be deaibe no ho avy eto a miezaka hatrany antsika mba hanomboka ara-potoana arak'izay mba tratra fotoana ifanomezana amin'i jesosy eo fa tsy fanomezana amin'ny vazaha akory fa tsy hoe mivazaha ny tompony fa mifanao fotoana amin'i jesosy tsika dia ezahantsika mba hotratrarina arak'izay tratra ny fotoana mba misy antsika voninahitra azy ny anankiray tiako ampiaraka aminareo ihany hoe ty taona ty moa zany no fa telopolo taona ny radio telopolo taona ty taona ty ny radio Jesus Fanasina dia sorona tompo mbola nahatratra izany a dia rehefa nagataka tamin'ny tompo hoe jesosy inona mba fanavaozana inona zavatra mba tena mba omena no japeo satria jesosy rehefa nanomboka tamin'ny fatelopolo taona jesosy nanomboka nitorony tenin'andriamanitra nanomboka nanao fahagagana sa tsy zay telopolo taona niasa jesosy dia hoe miditra telopolo taona ny radio dia jesosy inona mba zavatra atao indray mba anaradianao mba izava-baovao indray hoentina amin'ny telopolo taona manaraka raha mbola sy tonga ianao dia rehefa nangataka tamin'ny tompo tany mifarapara ny taona tanto za jesosy raha mba azo atao dia mba meo groupe de louange kely dia tsy hoe kely tsy hoe le kely zay a amiko zay kely zay mahafinaritra fa tsy hoe kely tsisy dikany fa tena mahafinaritra ny dikan'izay hoe mba meo ekipa amin'ny groupe de louange mba misy mpitendry mba misy mpihira dia isorona ny tompo fa neny vavaka ny tompo a dia ty zany a mbola vao manomboka mandeha kely indray zany fa zany hoe nino zay fa izahatra angezabe ao asehon'ny tompo a dia nameny tompo ekipa atsika misy mpitendry ao a misy mpihira ao a misy mpampianatra feo ao a dia ngamba enonareo fa isaky manao fotoantsika dia mangataka foana izy aminareo mba hiditra dia nisy niditra dia avy eo tsy hita izy dia niditra dia ireo moa zany no vidiany tompo hitehaka mafitsika noho izay valimbavaka izay nomen'andriamanitra antsika izay tsy hoe efa mety be reto mbola mibakavaka zay a fa zava-dehibe zao tena vonina mihitsy le ekipa ao a tena nanolo tena zato isan-jato an'ny tompo a vonina tena hanompo an'ny tompo a vonina hiara-iasa amin'ny radio a dia mino a fa zay le fifankatiavana sy ny firaisam-po zay a izy zavatra angezabe ho asehon'ny tompo a manomboka amin'ity taona enina amby 20 tafiditra ao anatin'ny fatelopolo taona ny radio mihitsy dia hitantsika mendalana eny ihany ny fivoarany a satria tsy maintsy andray anjara arak'izay azo atao ihany ao anatin'izany fatelopolo taona zany raha sitraka reo dia andeha tsika hitsangana isy tenin'andriamanitra vakitsika ato amin'ny salamo fa efatra amin'ny roapolo a dia amaky andiny vitsivitsika ny andiny voalohany a ka hatramin'ny fahaefatra dia hatramin'ny fahadimy a dia ny andininy fahafolo no vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a fiomanana andray ny mpanjaka ny voninahitra salamo nataon'i Davida any Jehovah ny tany izay rehetra eo aminy izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy fa izy no nanorina azy tambonin-dranomasina tambonin-drano no nampitoerany azy izy no hiakatra ao tendrombohitry Jehovah ary izy nitoetra amin'ny fitoerany masina izay madio tanana sy magnitsy fo izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianihana amitaka andray fitahiana avy amin'i Jehovah ane izy ary fahamarinana avy amin'Andriamanitra ny famonjena azy ny andininy fahafolo a izy izany mpanjaka ny voninahitra izany Jehovah tompony maro izy no mpanjaka ny voninahitra dia ataontsika tirity aloha dia aoriana tirity hivavaka dia raha antsika manaraka eo nira anyosy dia rahantsika izy aoriana vavaka nareo mipetraka rehefa avy eo amin'ny teny malagasy ny atso eo dia verinareo teny latinina
Jesu si zanaka Loverampu Misa Loraititu Sachi Loverampu Sanaka Uara Misa Imahenya Tanzaka Tungani Messi Uana Shanawirampu Isa Sanorantiku Sachi Menante so Sanaka Uana Isa Shanowerampu Misa Sanorantiku Sachi Menante so Sanaka Ivavaksika misaotranao tokoa zay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra. Ianao le Andriamanitra nisy talohany nahariny izao tontolo izao. Ianao le mbola miazona izao rehetra izao ankehitriny, ary ianao le tompony mandrakizay rahampitso dia ny fiainana izany Andriamanitra. Misaotranao zay raha nahatratra ty taona 924 ity, tafiditra anatin'ny 30 taona nisy izao tsapeo izao teto amin'ny tanàna ny Fianarantsoa ity. Misaotra Andriamanitra raha afaka namaky vaky indraiky amin'ny 30 andro volana janoary, volana voalohany amin'ity taona ity zay. Mety be dehibe zahatra efa niseho ny tranga, atao mety fifaliana, atao ny fahasoavana be dehibe, mety tao koa ny fitsapahana, mety nisy koa ny fahoriana, fa rendrehetreny dia tsy miovy ianao Andriamanitra, fa nizaniza ny atoraka taminao, nizaniza natoky anao dia teo foana ianao. Ary raha trary ty andro an'io ty indray izay, voalohany volana febroary, volana faharoa izay hitsahanay, dia ianao mihitsy no mifidy an'io daty io Andriamanitra. Efa ela io no manao fa androany fotoana mety hanatanteranay azy noho ny fitiavanao sy ny famindraponao. Dia aperaka tanteraka eo anatrehanao izay rehetra hotanterahana eto amin'ity tolakandro ity Andriamanitra, ny fiarahana menakavy eto mba tena ho atrehanao zato isan-jato, ary mba hisy fifaliana, hisy fiadanana, ary hisy tendray ho amienao anay tsirairay avy, ary hisy fanahy indray mampaherezinao, hisy fanahy ho vonjenao.
amin'ity fotoana ity. Dia mangataka anao Andriamanitra mba ho arovanao tanteraka izao fotoana izao, arovanao ny fitaovana, arovanao ny aina tsirairay avy a, dia amperako anatrehanao izay rehetra mbola any an-dalana ka ho avy hamonjy izao fotoana izao a, mba ho tonga soamantsara eto amin'ity toerana ity a, hiary dera ny voninahitra anao a amin'ity torakandro ity. Dia amin'ny anaranao Kristy anao hazavavaka izany, misaotra Jesosy eo. Amen. Mahazo toerana nareo a. Satria ao Andriamanitra ivavahantsika dia Andriamanitra masina, ary izany fahamasinan'Andriamanitra izany tsisy manana zany. Na dia misy azy any ambadimbadika any ary misy masina zao, tsy masina eo anatrehan'Andriamanitra reny. Fa Andriamanitra irery ihany ny tena masina ary tompo ny tena fahamasinana. Ozy ny tena Andriamanitra zay hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahita ny tompo. Mino hafa mahatonao tonga eto dia misy hitahita tia hitan'Andriamanitra, tia fanena amin'Andriamanitra, tia hita ny herin'Andriamanitra ianao amin'ity atoanatra ity a. Andeha ataontsika izanira hoe masina ianao. Tena ataontsika amin'ny feontsika amin'ny fanahintsika rehetra, masina ianao.
masina indrindra ianao, tsy misy mitovy aminao ary tsisy mitovy aminao mandrakizay. Ary zany fahamasinanao zany no tianao hiampita anatin'ny tsirairay avy. Rehefa tena fenao fahamasinanao izy dia afaka miatrika ny asa ny maizina rehetra, ny asan'ny devoly rehetra, ary mandositra manoloana zany fahamasinanao zany mitoady rehetra triana eto amin'izao tontolo satria Andriamanitra mahery loatra ianao ka miendrika ho teraina ianao. Dia tsika hitsangana ataontsika mpitsangana tia midera sy mankalaza ny anaranao, ataontsika mpitsangana zany izy zany. Tena ataovy amin'ny finao manontolo izy aminao fa efa manomboka tafiditra anatsika tsikelikely ny asan'Andriamanitra, ny asan'ny fanamasin'Andriamanitra anatin'izany iry zany. Midera si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, midera si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, Haleluya, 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 Haleluya. Midera si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, midera si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, Haleluya, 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 Hosanna, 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 midera, Hosanna, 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 midera. Si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, midera si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, Haleluya, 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 Haleluya. Hosanna, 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 midera, Hosanna, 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 midera. Tena sankalaza azy tsika fa tsara izy ary mpanao tsara izy ary mitahirany tsara lavitra ao antsika izy. Midera si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, midera si mankalaza ny anaranao, Jesosy io, Haleluya, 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 Haleluya. Hosanna, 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 midera, Hosanna, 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 midera. mazy io toerana tompoko masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninany ny tany rehetra. Isaia toko fahenina dia ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina
ary ny romana toko 20 dia ny andininy voalohany. Isaia toko fainina dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny fainina vakina ny teny amin'ny anaran'ny tompo, ary ny romana toko 20 dia ny andininy voalohany. Ny nanendrena an Isaia ho mpaminany. Tamin'ny taona nahafatesany Ozia mpanjaka no nahitako ny tompo nipetraka teo ambony seza fiandrianana avo sady manerinerina, ary nebanebana akanjony na fen'ny tempoly. Nisy serafima nitsangana teo amboniny, samy nanana elatra enina avy, ny roa nanarona ny tavany, ary ny roa nanarona ny tongony, ary ny roa nandinany. Ary nanandratra ny feony izy ka nifamaly hoe: masina, masina, masina Jehovah tompony maro, enika ny voninany ny tany rehetra. Dia niororo ny fanambany tokonana noho ny feon'ireo nanandratra ny feony, ary feno setroka ny trano. Dia hoy izao: lozako, maty aho, fa lehilahy malotomolotra, sady ato amin'ny firenena malotomolotra no itoerako. Fa ny mpanjaka dia Jehovah tompony maro no efa hitany masoko. Dia nanidina nanatona ahy ny serafima anankiray nitondra ny vainafo teny an-tanany, izay nalainy tamin'ny tandra avy teo amin'ny altara. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninany ny tany rehetra. Romana toko 20 dia ny andininy voalohany. Koa irahantsika mamaky amin'ny anaran'ny tompo, koa amin'izany mangataka aminareo aho ry rahalahy noho ny famindrampon'Andriamanitra mba hatolotra anareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra dia fanimpopana mety ataonareo izany. Amen. Araka an'io fotoanantsika mandeha, tsy toriteny fa hitarika eo anatina fiderana. Tena masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninany ny tany rehetra. Amin'ny jiosy ny zavatra anankiray rehefa misy famerenana natahaka an'io dia fanamafisana zavatra izay. Ozy izy tsy dia anazavan'izay fa tena masin'Andriamanitra, ary mitaky asy ianao mba ho amin'ny famasinana ihany koa Andriamanitra. Araka n'ilay Romana toko 20 teo hoe atoloro ny tenanareo fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra dia ao amin'ny fanimpopana mety ataonareo zany. Ka amin'ity 2026 ity ndao atolotra antsika ny tenantsika ho fanatitra velona, fanatitra masina ho an'Andriamanitra. Mbola fiangaviana ny ankizy kely tsy le ankizy 20 taona fa ny ankizy kely raha afaka trotrona satria mbola misy ny tonga, misy ny efa tonga, dia misy ny mitsangana. Dia raha mba ankizy kely mialatsiny tomboka na mba afaka trotrona dia mba hipetrahany lehibe, fa rehefa malalaka ihany moa rehefa avy eo ka hoe efa mahafen'ny olona tokony tonga dia afaka apetraka eo ihany dia izay ny mba hialana tsiny angaviana etỳ mpanomboana dia ankasitrana tomboka hivavaka hisaotra ny tompo tamin'izay anjara zay niarako taminao tito mbola iverinao ihany fa hivavaka isika raha eo amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Mankasitraka anao zay, mideranao zay fa tsara ianao ary mpanao ny tsara ianao, mahay manao mihoatra an'izay heverinay ianao, araka ny hery izay miasa ao anatinay. Tena hoe amasino zay Jesosy, tena hoe tsy mahay manamasina ny tenanay amin'ny maha-olombelonay zay, manapa-kevitra ainay fa tena hoe mila fanampiana avy any aminao, mila ny fanadiovana avy any aminao, mila ny fanamarinana avy aminao, mila ny kasika feno avy aminao. Dia tena hoe ampio zay mba hiainanay amin'ity taona ty, mba tena hoe ho masina, anamasina ny fiainanay, anamasina ny tokantranonay, anamasina ny fijerinay, ny toe-ponay, satria na ny fona ihany no maloto dia fa tena hoe sakana tsy afaka hitanay ianao zany, satria ozy izy ny tena hoe zay madio am-pony mahitanao ka raha fa maloto ny fonay dia tsy mahitanao zay. Ampio zay tena hoe anadio fo fanasaina amin'ity taona ity, hiomananay ny amin'ny fiverenanao eny amin'ny rano lanitra Kristy tompo. Amen.
ia mahafinaritra be le feokira teo teny akaikinao mahafinaritra be le feokira teo e ia fa mbola iverina ihany le feokira mahafinaritra rehefa avy eo a ndao tsika mbola anandratra an'Andriamanitra fa tena masina izy a ary anamasina ny foa amampanantsika amin'ny fiandrasantsika an Jesosy Tompo eny amin'ny raolanitra. Zay tarian'ny tompo anao androany a anofanofatanana ianao a miavelanay fanamasina hitarika anao nay te-tanana ianao a andeko inanao ny aorianany tsy maninona fa hiteny fotsiny tsika masina ny tompo androany. Anarakando, andeando, itiando, andakizai. Afaka tsy haiko afaka manofofany tananao Rasignana, Maeriana, Beligiana, Chiuderà, Andarakanda, Angeanda, Itianda, foana zay fa mpanjakanay ianao tsika rehetra afaka manaraka miaramila aminay ianao zay fotsiny aviantsika
andianiza va jesosy andianinona moa fiadanana tena andian'ny fiadanana anao jesosy a tena masiny ianao a tsaoka anao zay ankoaka foana raha mbola miaina koa dia taio hatrano ny fitohizan'ny fotoana voninahitry ny anaranao amin'ny anaran'i jesosy tompo amen. faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i jesosy kristy a amin'izao fiaonana voalohany amin'ity taona 2024 ity fiaonantsika mpiaino radio jiro sy fanasina rehetra sy ny fianakaviam-beny jiro sy fanasina miarahaba antsika rehetra nahatratra ny taona vaovao 2024 dia ndaontsika hitehaka sy hanome voninahitra n'Andriamanitra natoy izao antsika tsiraray avy ny fahasoavany natoy izao antsika ary izy no mahatahiry antsika mahatonga antsika mbola velonaina dia avy aminy ary irariana indrindra tena hoe ny fahatsaran'Andriamanitra ny voninahitr'Andriamanitra ny fahazavan'Andriamanitra tena hoe hiposaka amin'ny fiainantsika tsiraray avy araka ny anarana hoe jiro sy fanasina dia tena ho fahazavana ho an'i Jesosy fahazavana ho an'izao tontolo izao tsika satria Jesosy Kristy ilay tompo ny fahazavana no ao anatintsika tsirairay avy sady zany ve aloha e ndaontsika hitehaka nome voninahitra n'Andriamanitra tonga eto isika hifampiarahaba tonga eto isika hifampirarisoa hizara ny mahasoa sy ny mahafinaritra ny mahafaly satria androm-pifaliana ny andro tahaka an'izao sady zany ve faly ve aloha ianao tonga eto androany faly ve ohatra ny taren'olona tsy faly zany nitazako avy ety alefa aloha mitsikitsiky daholo hitsikitsika io kely namanao eo akaikinao dia tena hoe tena fifalianao ao eny mahitanao a fifalianao any tafaona aminao eto androany hiaraka hideran'Andriamanitra tsika androany teneny namanao hiaraka hideran'Andriamanitra tsika androany hoe dia teneny namanao hoe zay rehetra ho ataontsika androany dia hanomezantsika voninahitra n'Andriamanitra sady zany ve misy fiangaviana kely a iangaviana zany a ny mpianatra 9e 8e 7e ny mpianatra rehetrarehetra klasy 9e 8e 7e hiakatra atao amin'ny efitra ambony ato zany a iangaviana zany ny mpianatra 9e 8e 7e hiakatra ao ambony satria be dia be ny namantsika mbola tsy nahazo plasy a be dia be ny namantsika mbola mitsangana ao aorianao a dia mba hanomezana seza azy ireo a dia tsaratsara ho any ankizy zany a miakatra ny ambony a ampilaminana tsara dia tsy mikorotana tsy mitabataba fa mifantoka tsara amin'Andriamanitra midera an'Andriamanitra sy manome voninahitra azy. Ny andro tahaka an'izao dia androm-pifaliana satria ny fotoana tahaka an'izao no tena hoe fiaonan'ny fianakaviam-beny jiro sy fanasina ny mpiasan'ny radio jiro sy fanasina isika mpiaino ny radio jiro sy fanasina
ny mpianatra ao amin'ny école privé jiro sy fanasina, ny groupe de louange jiro sy fanasina, ny technicienne jiro sy fanasina, isika rehetrarehetra dia natambatra Andriamanitra ho iray, ho fianakaviana iray, ary samy miomana ho amin'ny ilay fampangaram-badin'ny zanak'ondry sy ilay fiainana mandrakizay izay rahantsika sambatra any an-danitra. Dia fifaliana ho antsika ny tafahaona amin'izao fotoana izao androm-pifaliana tsy androandroantsy androm-pankalazana n'Andriamanitra. Ho antsika rehetra izay mbola mitsangana tsy manana plasy dia aty alohaloha aty ohatra ny mbola misy plasy malalaka. Tsy haiko hoe ny akay angamba no afaka manoro plasy atao mpivoambony ato ohatra ny mbola mahita plasy malalaka kely. Raha nanaraka ny tenin'Andriamanitra antsika tamin'ny voalohany teo izay nentin'ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny Isaia toko faha 9 andininy voalohany ka hatramin'ny faha 9 dia nahita Isaia izay tonga teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary raha tefa amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izy dia nahita ny fahamasinan'Andriamanitra ary ny voninahitr'Andriamanitra izay nidiny. Tao anatrehan'izany fahitany ny voninahitr'Andriamanitra izany no nahitany sy natsapany hoe ay izaho ty maloto molotra, ay izaho ty olona maloto, tsy mendrika akory izany fanatrehan'Andriamanitra sy ny voninahitr'Andriamanitra izany. Ary tao anatin'izay izy tena natahotra mafy hoe sao dia ho faty satria nahita ny voninahitr'Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia be famindram-po. Dia raha namakintsika ary nanaraka ny vakiteny nentin'ny mpanompon'Andriamanitra teo dia izao hoe nisy anjely anankiray izay nitondra vainafo nanendry ny molotra ny Isaia, ary rehefa nitehaka teo amin'ny molony ilay vainafo dia voalaza fa nodiovina izy. Tahaka an'izany koa tsika sy ianao androany. Eto ny fanatrehan'Andriamanitra, eto ny voninahitr'Andriamanitra, ary isika tsirairay avy tena hoe mahatsapa izay mety hoe raha mihoatra ny amin'ny fahalebiazan'Andriamanitra sy ny voninahiny dia mahatsapa hoe maloto molotra, mahatsapa hoe misy zavatra tsy mbola milamina tsara ny anatiko any. Ary voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe ny fahamarinantsika dia tahaka ny lamba miosin-draha. Fa isaorantsika Jesosy Kristy izay fanandatsaka ny rany ho famelana ny fahotako sy ny fahotanao. Izy no ampandroso asy ianao eo amin'ny fanatrehany. Ao anatin'ny tira anankiray ity dia ndaontsika tena hoe hidio eo anatrehan'Andriamanitra, ndaontsika hiaiky ny fahotantsika, ndaontsika hangataka famelana amin'Andriamanitra, anamasina ny tenantsika satria masina ny Andriamanitra. Fotoana masina ho an'Andriamanitra ty fotoana androany ty voatokana ho an'Andriamanitra, dia mitady olona masina tahaka azy koa Andriamanitra. Ozy izy ny teny hoe satria masina dia aoka ho masina koa ianareo. Ndaontsika ilaza amin'i Jesosy hoe izaho izay tsy mendrika Andriamanitra no nampandrosoanao eto amin'ny fanatrehanao. Ndao ataontsika izay hira izay. Tsy haiko hoe hainao ve ilay hira sa tsy hainao, fa raha tsy hainao dia saintsainao anatin'ny fonao izany tononkira izany ary raha anao tonombavaka an'izany hira izany sika hoe za Jesosy misaotra anao fianao naiky ampandroso ahy ho eo anatrehanao noho ny alehibe ny famindramponao.
urakaibayana Keichinane fantachu Tianao no efatiai talu Sensosio Yanao kutsinana meluka Na fira sabio te favitaku Na melana undielu Dotsika mbola ilaza hoe Jesosy Jesosy Ianao lay miadinyadiko Ampotosiny azo ny jalinao Mametrako ny fiainako Dotsika ilaza Keichinane fantachu Tianao no efatiai talu Jesosy Ianao kutsinana melukai Na firy azany io te favitako Na velanao ny eloko Jesosy Ianao lay miadinyadiko Ampototry azo ny jalinao Mametrako ny fiainako Jesosy Am fifalina manatenao Refeo amin'ny andro ny fitsara Ampandrosoany ao an-tanà Jesosy Am fifalina manatenao Refeo amin'ny andro ny fitsara Ampandrosoany ao an-tanà Dotsika hivavaka amin'izao fotoana izao tsy misy fanameloana amin'izay rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy ary Jesosy Kristy tonga tsy hanameloka araka ny hira teo eny ny andrasan'Andriamanitra amiko sy aminao dia izaho sy ianao hiaiky izay tsy mety nataontsika hoy izy ny ten'Andriamanitra izay manafy ny fahotany tsy ambilona fa izay mitsotra ka mahafoy izany no azo famindrapo raha eo misaotra anao tokoa izahay misaotra satria nomenao Jesosy Kristy tompo izay nanao sorona ny ainy noho ny fahotanay noho ny tsy fahamarinanay raha izahay ny tokony ho faty teo amin'ny hazo fijaliana raha izahay ny tokony hibaby ny sazy faran'izay mafy indrindra dia nentinao izany Jesosy ary misaotra anao izay noho izany fa soavana lehibe izay nomenao anay izany fandroany izay rehefa misaintsaina ny fanatrianao masina sy ny fahalebiazanao
dia tena mahita tokoa ny tsy fahatateranay tsirairay avy. Ary tahaka niny tononkira izay no irainay teo iny, izay tsy mendrika miaika eto anatrehanao ny tsy fahatateranay, ifonanay aminao izay tsy mety rehetrarehetra ary mangataka famelana aminao izay tsisy miafina aminao izay rehetra nataonay Andriamanitra, fa androany izay satria te ahitanao, te ahita ny voninahitrao, teo tafaray tanteraka aminao dia mangataka famelana Tompo. Ary sasao amin'ny ranao izay Jesosy Kristy Tompo, fandranao no manamarina anay ary manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Misaotra betsaka Jesosy, mino ny famelan-keloko avy aminao izay, ary raisinay amin'ny finoana tanteraka izany, amin'ny anaranao mahery nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Naotsika amin'izao fotoana izao anaovao ny fanoloran-tenantsika ao anatin'ny tira anankiray ity nitarika tamin'ny maraina dia hoe ny fotsika tian'Andriamanitra ho fitoerana masina ho azy, tempoly masina ho azy. Ary nanome fanoharana Jesosy Kristy hoe tsy misy mametraka divay vaovao ao anatin'ny siny hoditra tota, fa mety hanimba n'ilay siny hoditra tota izay ary ho very ny divay vaovao. Fa ny divay vaovao dia tokony hitoetra ao anatin'ny siny hoditra vaovao. Ao anatin'ny tira ity dia ndaontsika hangataka amin'ny Tompo hoe tefeo ny foko Andriamanitra, ho fo tonga ho fonenan'Andriamanitra. Raha makivaky ity taona 2024 ity isika, be dia be tamintsika nanao fanamby hoe za Andriamanitra tena iova, za Andriamanitra tsy anao an'izao tsony zao, fa za teo tonga tahaka an'izao. Miainga avy ato anatin'ny fo zany, ny fo no ivony zany, ndeha atolotritsika ny fotsika ao an'Andriamanitra, ho fanatitra velona ary avelantsika Andriamanitra anefy ny fotsika izay tsy milamina rehetra, dia avelantsika Andriamanitra anefy azy, fa ilay iray no mpanamboatra ary isika ilay manaiky ho amoarina. Anatin'izao hira izao dia teneny Jesosy hoe tefeo ny foko Jesosy, mba ho tonga fonenana masina ao anao, ho toerana mahatamananao, ary amin'izay fotoana izay dia miara-mandeha aminao foana mamakivaky ity taona vaovao ity. Alleluia. Misaotra Jesosy malala. Ataovy amin'ny fonao rehetrarehetra zany iray zany, ataovy takany hoe ianao sy Andriamanitra mihitsiny, ianao sy Andriamanitra sisa no eto amin'ity toeran'ity ao anatin'ny tira anankiray ity. Tiffany Fuku Wana Kausa Vajeja Amikyuyana Lazao hoe tsy miolala Tiu Lalina Di Fuku Tunga Funenana Lazao ihany Tiffany Fuku Wana Kausa Vajeja Amikyuyana Lazao ihany tsy miolala ny foko Andriamanitra hoe Tini Lalina Ni Fuku Tunga Funena mamafiso ho fonenanao Andriamanitra. Funenana Funenana Isaereja tao Kanumela lana nao Atoku Ufitoerana Arak'izairinao Arak'izairinao Tiffany Fuku Wana Kausa Vajeja Amikyuyana Tini Lalina Ni Fuku Tunga Funela Lazao
Arakizahinao tefeoni fuku mana Kausavajecha amikuyana Tini lalila Nifuku tunga Funenana Nifuku tunga Funenana Nifuku tunga Funenana Amen. Zany mihitsy Andriamanitra. Tianay tenao tonga fonenanao masina ny fonay. Ka amin'izay toerana misy anay dia mitondra ny fanatrianao foana izay Andriamanitra. Eo amin'ny sehatra rehetra izay ametrahanao anay dia ho fahazavana sy ho fanasina tokoa izahay. Hitondra tsiro any amin'ny sehatra ametrahanao anay, eo anivon'ny tokantrano, any amin'ny toeram-pianarana, any amin'ny toeram-piasana sy amin'ny toerana rehetrarehetra Andriamanitra izay hitondranao anay. Manaiky izay Andriamanitra ny hotefenao, manaiky izay Andriamanitra no volavolainao. Mety tsy dia hafaly anay, mety hamparary anay ary mety hampilatsaka ny ranomasonay Andriamanitra, izay mety ho famolavolana ataonao ny fonay. Fa manaiky izay satria ianao no Andriamanitra ay. Ianao no fanekena ho tompon'ny fiainanay, ianao no fanekena ho mpanjakanay. Dia amin'izay toerana misy ianao dia ho eto ihany koa izahay. Sitraky ny fonay Andriamanitra hoe hiara mamakivaky ny taona miaraka aminao, miara mandeha aminao, tantananao izahay. Ianao eo anoloanay sady ho vodilalanay, hanodidina anay, ary amin'izany fotoana izany Andriamanitra dia ho azonay antoka fa ny fiadananao no manapaka any anatin'ny fonay. Marina aminay ane izany. Andriamanitra raha hira ny ira itsy izahay Andriamanitra. Hoy izay misy ianao Andriamanitra ny tiana hisy anay dia ao anatin'izany hira izany efa mamangy ny fonay sy ny lafim-piainanay rehetra ianao. Ka namarina ny teninao tokoa hoe ianao no mitantana anay amin'ny tanakavanan'ny fahamarinanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ataovy amin'ny fonao rehetra izany hira izany. Lazao hoe te hibanjina anao. Ndao ventsika ihany te hitoetra eo amin'ny fanatrianao ao. Lazao, eo anilanao foana ny tsiko izy ahy. Eo anilanao foana no tiako izy ahy. Iangina amin'ny fitiavana. Tsy tady toeran-kafa sambatra. Tompony fanatreana. Ampiani
antsika izy ao eo anilana fona no tiako isya yankina amin'ny fitiavana tsy hitady toerana fasambatra tombony fanatrehana ampiary lazao ihany eo anilanao tompo antsika izy ao eo anilana fona no tiako isya yankina amin'ny fitiavana lazao tsy hitady toeran-kafa hoe tsy hitady toerana fasambatra tombony fanatrehana ampiary fanatrehana tombony fanatrehana ampiary fanatrehana amen minao fa tena nataonao tamin'ny fonao rehetra izay iray izay a ampoantsika ny fanatrehan'Andriamanitra rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia tsy misy ninina mampatahotra tsy hodrano anankiray izay voaray tamin'ny maraina dia hoe ho atolotro Jehovah ho resy eo anatrehanao ozy izy ny fahavalinao rehetra rehefa momba antsika Andriamanitra ozy izy Andriamanitra hoe iza no atohatra atsika amen tsisy matohatra atsika rehefa momba antsika Andriamanitra rehefa mipetraka eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra foana tsika anjaran'Andriamanitra ny miadidy sy mikarakara sy ianao amen amin'izao fotoana izao tsika dia iroso ao anatiny fanatitra hanolotra fanatitra ao an'Andriamanitra isika fotoana tahaka an'izao no fotoana izay iaonantsika ihany koa hanohanantsika ny asa fanompony eto amin'izao onjam-peo izao ity onjam-peo ity dia miara-miasa amintsika tsirairay avy tsy mba manana hoe sponsor avy any ivelany izany fa izasy ianao no sponsor no ny fitahian'Andriamanitra no ny fitahian'Andriamanitra satria tahian'Andriamanitra zasy ianao a dia zasy ianao no tanan'i Jesosy Kristy manohana izao asan'Andriamanitra eto amin'ny onjam-peo izao dia androany sika izay atolotritsika dia atolotra antsika ho fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra mahatratra hatrany ambalavao any ty onjam-peo ty a tonga hatrany aiza moa le anankiray any alakamisy namboima ambato finandrahana to dia hatrany ambato finandrahana no ny fahasoavan'Andriamanitra no ny fanohana antsika n'izao onjam-peo izao ary noho izany a sy ny fitahian'Andriamanitra mbola mahatonga an'ity onjam-peo ty tafatoetra andehantsika nohana n'ity asan'Andriamanitra ty vonina ve ianao ndaontsika nohana arak'izay efa nomantsika sy arak'izay nitahian'Andriamanitra atsika fatadio hoe tsy verimaina ny fanoloranao ny fanohananao ny famatsianao ny famafazanao amin'izao asan'Andriamanitra zao fozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe hijinja avy zato eny ary mihoatra noho izany ary ianao a eto amin'ity fiainana ity amen ino moa ny teneniko farany hijinja avy zato eny sika rehefa mamafy ho an'Andriamanitra nanaovantsika an'ity satria asan'Andriamanitra mpiara-miasa fotsiny izay mpiara-miasa ao amin'ny onjam-peo a fitaovana daholo a fa an'Andriamanitra ny asa dia mariana kely a misy fizarana roa ny fanatitra antsika androany satria androany koa no natokantsika ifampiarabantsika erabantsika ny ray aman-drentsika atao amin'ny onjam-peo ny jiro sy fanasina dia tonton Claude sy tantine Monique androany no iarabantsika azy dia
mbola tsy tsy fanatitra voalohany ty a no anaovantsika an'izay fiarabana izay a fa rehefa avy eo misy an'izay fotoana manokana izay a tena hoe natokantsika hoe hiarabana ho azy mivady izay ray aman-dreny filompanorona zao onjam-peo izao ary ray aman-dreny tanteraka tokoa moa izany ara-panahy ihany koa eto amin'ity onjam-peo ity dia ao anatin'ny fitatazana ny fanatitra dia ho ataontsika ilay hira hoe ny foko rehetra tena mifotsika rehetra no anolorantsika izany fanatitra izany ho an'Andriamanitra ary izay rehetra ataontsika dia ataontsika ho an'Andriamanitra dia hira fandrentsika amin'ny onjam-peo ty hira anankiray ty sady teny frantsay tsika androany teny malagasy ny teny anglisy dia ho an'izay efa mahay dia miara-mihira ao anatiny ty hira anankiray ty. Segurecha, São Bartolo, Viana. Segurecha, São Bartolo, Viana. Aleluia, Tiguia não te só. Aleluia, Tiguani manu guarda. Aleluia, Mamicuia não te só. A Santa Joia não te só. Aleluia, Tiguia não te só. Aleluia, Tiguni manu guarda. Aleluia, Mamicuia não te só. A Santa Joia não te só. De tout mon être entier, je t'adore. De tout mon cœur, Seigneur, de toutes mes pensées, de tout mon être entier, je t'adore. Alléluia, je t'aime, mon Jésus-Christ. Alléluia, ma joie est de te servir. Alléluia, je suis heureuse avec toi. Béni sois-tu, Jésus-Christ. Alléluia, je t'aime, mon Jésus-Christ. Alléluia, ma joie est de te servir. Alléluia, je suis heureuse avec toi. Béni sois-tu, Jésus-Christ. My spirit, be full of my holy, I praise you. In my heart, in all of my spirit, in my holy, I praise you. Hallelujah, I love you, Jesus Christ. Hallelujah, my pleasure is to serve you. Hallelujah, I enjoy to be with you. Blessed be your holy name. Alléluia,
ataontsika hitsangana ary a hanolotra ny fanatitra amin'ny alalan'ny vavaka. dia tsika hivavaka ary amin'izao fotoana izao. Raha inay eo araky ny hira teo iny Andriamanitra dia tena tianay ianao, ary tianay ianao satria ianao nefa ny tia anay taloha, ianao nefa namonjy anay, ary misaotra anao indrindra izay Andriamanitra satria nampiasainao tsy onjam-peo ty a fitaovana teo am-pelantananao, namonjenao ny fanahinay, nitezanao ny fanahinay tamin'ny alalan'ireo toriteny, ireo fandaharana maro isan-karazany, ireo fanentanana, ireo hira Andriamanitra izay nitondra famelombelomana ho an'ny fanahinay. Misaotra Andriamanitra fa noho ny fitahianao, noho ny fahasoavanao dia mbola voatahiry izany onjam-peo izany. Ndreto izay Andriamanitra manolotra n'izao fanatitra izao Andriamanitra, noho ny fitahianao anay, tsy hoe vidiana vola ny famonjena izay nataonao anay tamin'ny alalan'izao onjam-peo izao, fa sitraka indrindra Andriamanitra ny mbola hitohizana izany asa fanompoana izany, dia tena tamin'ny fonay rehetra no anoloranay ny fanatitra fandraisana anjara Andriamanitra. Nanay koa tananao izay Andriamanitra, nanay koa tananao izay amafy ho amin'izao asanao izao Andriamanitra, mba hitehirizana an'izao asa izao ary mbola hitara an'izao asa izao, dia ny fanjakanao Andriamanitra ahatratra toerana maro, ahavonjy fanahin'olona maro ho voninahitry ny anaranao, ary izay dia mpiara-miasa aminao Andriamanitra. Marina fa mety hoe mpiaino izahay fa ny fanolorana ny fanatitra tahaka an'izao a dia anisany mahatonga anay ho mpiara-miasa aminao, miara-mamory vokatra ho anao Jesosy ho amin'ny fanjakanao. Dia raiso izany Andriamanitra ho anitra kasitrahana ho anao, ho voninahitry ny anaranao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra indrindra Ray Malalo. Amen. Amen. Afaka mahazo ny toerantsika isika tompoko a. Efa madiva handray ny tenin'Andriamanitra atsika amin'izao fotoana izao, ny tenin'Andriamanitra izay aina ho an'izay mahazo azy, ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra, ary fanasy fiainana mamelombelona ny fanahintsika ny tenin'Andriamanitra, dia anomanantsika ny fontsika andraisantsika izany tenin'Andriamanitra izany a. Dao tsika ilaza amin'i Jesosy Kristy hoe amboary a Jesosy. Ny tenin'Andriamanitra dia rano manadio, ny tenin'Andriamanitra dia mamelombelona araka izay voalaza teo izay a, dia mamolavolatsika ny tenin'Andriamanitra. Omany ny fo sy ny fanahinao, andray izany tenin'Andriamanitra izany amin'ny alalan'ny reto hira ireto a, ho ataontsika izany hira izany hoe amboary a Jesosy. Café, luz, e fará.
Jesús, ireu fungarazi, sanianaku, sulure Jesús. Amin'izao fotoana izao andren'Andriamanitra izay hoentin'ny mpanompony amin'ity androanty homany ny fo sy ny fananao. Hitako ny teninao ka noaniko ary ny teninao no fifaliana sy firavoravoan'ny foko. Vatspana. Vatspana, fandarana anlorana ho anao tenin'Andriamanitra. Ho fampianarana, ho fandresen-dahatra sy ho fanditsin'izay diso ary ho fitaizana amin'ny fahamarinana. Arahinao isan'andro eto amin'ny jiro sy fanasina radio. Eo ampitomboina ho aminareo riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika dia fanimiaravantsika rehetra amin'ny anarany Jesosy tratra nyity taona 2024 fiarabana tratra ny taona ny onjam-peo ny jiro sy fanasina radio. Alohan'ny hanomboka ny fotoantsika ilazana sy izarana ny hafatra dia andeha raha hivavaka aloha isika. Tompoandriamanitra eo midy raha mankalaza manome voninahitra ny anaranao izahay amin'izao tolakandro izay efa nomaninao ary efa nomenao anay. Misaotra tompony amin'ny fotoana rehetra izay nanomananao ny fonay ankehitriny izay dia misokatra malalaka eo anatrehanao ary magataka anao fanahy masina tena hoe ampianatra anay itendy ananatra ary tena hanokatra ny masom-panahinay koa ahafahanay mandray sy mampiatra ny teninao amin'ity tolakandro ity mandritra ny fiainanay rehetra. Izany vavaka izany dia ataonay amin'ny anaranao Jesosy eo. Amen. Ao ve tsika rehetra, ao ve rakizy? Misy alohan'ny lazana ny hafatra aloha dia tehiresaka kely amin'ny ankizy indrindra ny ao ambony. Maheno ve nareo? Dia zao amin'ny farany misy fanontaniana apetrako aminareo ankizy any ambony dia izay mamaly azy dia omena fanomezana tena tsara. Zay dia zao nefany raha ohatra nareo ka tsy mihaino tsara raha tsy mangina tsara dia mino afa tsy isy azo fanomezana nareo satria sarotra le fanontaniana. Zay inona ny dikan'izany? Mihaino tsara zany dia mangina tsara mihaino ny afatr'Andriamanitra fa izy fanontaniana ho apetraka aminareo rehefa eo dia andray anjara koa nareo amin'ny farany afatra izay omena androany. Zay eny ary matoky anareo zany dia tsy amerina zay indroa intsony. Tenin'Andriamanitra ho raisintsika androany dia arak'izay voasoratra ny amin'ny filazantsarany Marka, ny soratan'ny Marka 4:20 dia ny 5:15. Zay tenin'Andriamanitra efa haitsika rehefa rentsika foana
hatramin'ny andohaniny nandraisantsika an' jesosy kristy ho tompo sy mpamonjy a mandrak'izao dia nefa mbola mahafaly ary mbola manana hafatra ho antsika ihany koa ny tompo a ao anatin'izany ovakitsika amin'ny anaran'i jesosy hoe ary hoy izy taminy mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ty marika toko fahina amby folo ty dia toko farany izay nisoratany marika izy ty a ary ny filazantsara efatra ny Matio, ny Marka, ny Lioka, ny Jauna dia samy manambara ny ho fitsanganany Jesosy Kristy tamin'ny Matio daholo a, samy manambara ny fandresena, ny fahavalo lehibe dia ny fahafatesana izay nataon'i Jesosy ary ny nametrahany ihany koa ny iraka lehibe sy ny tsofany rano ny olona rehetra tamin'ny alalan'ny mpianany a alohan'ny akarany tany an-danitra. Ohatrany somary misioka kely ny microako. Zay dia ny mifanakaiky indrindra amin'ity tenin'Andriamanitra ity ao marika toko fahenina amby folo andininy fa dimy amby folo ity dia ilay voasoratra ihany koa any amin'ny Matio toko fahavalo amby roapolo andininy fa sivy amby folo rehefa manao an'ilay hoe koa mandeha any ianareo izy izy ny tompo a dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Dia tamin'izany nefa dia notenen'i Jesosy tamin'ireo raiky amby folo lahy mpianany izy teny ty a nefa tsy ho an'ireo ihany no nanoratan'i Jesosy an'izany, nitenenan'i Jesosy an'izany a fa ho antsika, ho anao a sy ho anahy ihany koa. Ny fitorinan'ny filazantsara dia tsy anjaran'ny mpitandrina ihany, tsy anjaran'ny mpampianatra ihany, tsy anjaran'ny pastera na ny mopera ihany na ny fikambanana kristiana na ny fiangonana ihany fa anjaran'ny sambatan'olona izay mandriany izany iraka izany hoe mandeha any ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra na hoe mandehanany amin'izao tontolo izao a ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny ankizy ary izay no mahatonga anahy hiteny hoe anontany fanontaniana ny ankizy a amin'ny farany. Rehefa nandeha io dia be ny namaly ny antso. Raha tsy hijery fontsiny tsika hoe rehefa niteny tao amin'ny marika toko fahenina amby folo ny tompo an'ilay teny teo a dia ahoana mivaliny nataon'ny mpianatra ao amin'ny andininy faharoapolo a fa izy ireo kosa ozy izy izany hoe rehefa nampiakarina ho any an-danitra iny Jesosy a dia lasa ka nitory teny ny tontolo iny ary ny tompo niara ny asa taminy ka nanamarina ny teniny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Izany hoe rehefa niteny an'io zany Jesosy dia nanatanteraka ny mpianatra. Fa raha mamakytsika ny amin'ny asan'ny apôstôly tsy hanana fotoana be dehibe tsika fa andeha ho ataontsika survol na somary andeha anidina kely ao anatin'ny asan'ny apôstôly tsika fa rehefa nilatsaka ny fanahy masina tamin'ny mpianatra dia nanomboka nitoriteny ireo mpianatra. Dia voalaza tsara mihitsy any amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa andininy faraiky amby efapolo hoe rehefa nitoriteny i Petera tamin'ny olona be dehibe ary tamin'ny teny maro isan-karazany amin'ny firenena samihafa dia nisy olona hatrany amin'ny 3,000 na 3,000 no nibebaka tamin'ny toriteny nataon'i Petera. Fa raha jerentsika ny asan'ny apôstôly mitohitohy ihany tsika ny amin'ny asan'ny apôstôly toko fahatelo amby folo, efatra amby folo dia manomboka mitantara momba ny tantaran'izany Paoly apôstôly izay haintsika loatra. Paoly apôstôly ilay lehilahy nanenjika ny kristianina tena nanam-pahaizana izy a fa izany ny tena nataony hoe zavatra tena tsara indrindra dia ny hoe manenjika sy mamono ny kristianina. Fa rehefa nifanena tamin'i Jesosy Paoly dia teny amin'ny lalan'ny Damaskosy a dia tena navadika ny tompo a ho asa hafa dia ity teny izay niteneniny teo mandehanany amin'izao tontolo izao a dia mitoriany filazantsara ny amin'ny olombelona rehetra. Inona ny nataon'ny Paoly apôstôly tamin'izany? Lasa izy a nitory niaraka tamin'ny Barnabasy moa tamin'ny voalohany no nirana nitory tany amin'ny Jiosy aloha dia avy eo nitory tany amin'ny Jentilisa ihany koa ary izy no nanangana fiangonana voalohany tany Azia, Asia Mineur, Azia Atsimo, any Kyprosy, any amin'izany Listra zany, any Derbe, any Antiokia, tanàna be dehibe tany Azia no notoriany Paoly apôstôly sy Barnabasy ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy teo ihany
fa mbola nieritreritra hitory anoa izy any amin'ny faritry Azia any dia ny asan'ny apôstôly toko fahaenina amby folo dia nanana ataontsika hoe fahitana izy men'Andriamanitra fahitana izy a zay nisy ohatrany hoe lehilahy zany makedoniana ny antsoantso be vonjy midina ty dia tory filazantsara zay dia nasainy ny fanahy masina nandeha nitory tany Makedonia indray izy tsy tany Azia fotsiny indray zany a fa lasa nandeha tany Eropa mihitsy indray a i Paoly apôstôly a no nitory ny filazantsara fa avy eo moa izy niverina ihany tany Tesalonika nandeha tany Beria izy sy Silasy izay mpiaradia aminy ihany koa raha toizantsika ihany dia ny asan'ny apôstôly 20 dia sy nitoyany dia nampianatra fotoana elabe Paoly tsy hoe nitory fotsiny izy zany dia hoe nijanona tamin'ny toerana iray dia nipita tamin'ny toerana iray dia etsetsetritra fa nisy fotoana izy tena hoe nijanona fotoana elaela mihitsy tao anatina toerana iray ohatra hoe tao Korinto izy a nandritry ny enim-bolana dia nitory teny nampianatra isan'andro nisy fotoana izy nakany Efesosy a nandritry ny 3 taona be zao a nampianatra isan'andro nampidebaka olona maro tahaka an'ilay tenin'i Jesosy mihitsy a ary nisy fotoana tena hoe nanapotika ny sampy ary tena naheno ny filazantsara daholo a ny olona rehetra tany Azia hitantsika ny tantara any amin'ny Kolosiana any amin'ny Galatiana sy ny sisa sy ireny fiangonana maro izay voaresaka any amin'ny Apokalipsy toko 2 sy ny toko 7 ireny dia asa atao hoe pastoral izay nataony Paoly apôstôly rehefa avy eo dia mitohy izany any amin'ny 1 sy 2 rehefa niverina tany Jerosalemy Paoly a dia mbola nitory ihany izy ary avy eo izy dia nisamborana dia nentina nakany Roma dia nigatra dia ozy izy nareo hoe tapitra ny asan'ny Paoly tsy tapitra ny asany na dia nigatra ary izy a fa mbola afaka nampahery tamin'ny alalan'ny asa soratra izy a dia ireo hitantsika ao anatin'ny ten'Andriamanitra misy boky maromaro tahaka ny Galatiana ozintsika ny Efesiana ny Filipiana Kolosiana ny Korintiana Tesaloniana nanoratra ihany koa izy ho an'ny Timoty ilay tiany nanoratra ho an'ny Titosy izy reny afatra rehetrarehetra izay vakitsika reny a dia afatra mbola nosoratany Paoly apôstôly tany amin'ny toerana izay ny fatorany ary io Paoly apôstôly io ry havana dia ilay lehilahy izay raha mijeritsika matetika ny faire-part dia misy soratra ohatrohatry izao matetika efa niady tsara natateraka ny azakazaka ozy izy dia nitahiry ny finoana tadidinareo hoe zany teny zany any amin'ny Timoty 2:4 any misy an'izay 7 dia ohatr'izay matoa Paoly afaka nyteny an'izay dia satria nanatanteraka nyty tenin'Andriamanitra ity izy hoe mandehana any amin'izao tontolo izao mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra mandehana ozy izy anareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra no tanterahan'ny Paoly apôstôly zany fa tao aorianan'izay dia mbola nitohy foana tamin'ny analan'ireo mpianatra tamin'ireo izay natao hoe zanakara-panahy izay nipita ny filazantsara nisy ny fanenjehana fa teo foana le iraka izay nampanaovin'Andriamanitra dia nisy olona namaly ny antso foana tao anatin'izay fa nitatra zany nitatra dia andeha ho dingantsika any izay manakaiky antsika indrindra satria matoy isika ohatr'izao a dia nisy olona ihany koa tonga nitory ny filazantsara mandra-patonga taty amintsika fa ndray karazan'olona sady hianatra kely tsika zany a karazan'ireo olona atao hoe héros de la foi na hoe mahery fo an'ny finoana any ianao ve mba teo anisan'izany adike mba hijery hitsidika kely ny tantaran'ireto olona reto tsika tsy valapatra be satria fohy ny fotoana fa nisy an'izany atao hoe William Carré zany tany amin'ny taona 1761 anglisy io rangaha io a dia izy nanomboka ny asa missionnaire tany Inde izy mivady a dia niaraka tamin'ny zanany 4 dia nandeha tany ry zareo satria namaly an'ilay antso hoe mandehana any amin'izao tontolo izao a ka mitoriany filazantsara ny amin'ny olombelona rehetra rehefa nandeha tany nefa izy dia tsy hoe lamina foana ny zavatra rehetra fa
Inde zany fantatsika sady be vahoaka no misy toerana tena feno fahantrana no manompo sampy sy ny sisa kanefa dia nandeha tany izy mianakavy kely nandeha sambo ary naritra 5 volana ny lalana nandehanan'izy ireo noho izany iraka nampanaovan'ny tompo zany. Rehefa tonga tany nefa dia be dehibe ny zavatra nitranga fa tsy nasakana ny asa fitoriana izay nataon'ny zareo zany. Tao ohatra ny hoe maty ny vadiny, taony hoe ny namany miaraka amin'ny mpiaradia ao anatin'izany asa misiona zany dia maty fa tsy nasakana ny asa zany ary nisy fotoana izy tao anatin'ny fahantrana tsisy asa tsisy vola ahafahany hoe mamelona an'ilay asa ministera izay ataony fa nanameny tompo talenta izy tao anatin'izany amin'ny fahaizana mandika teny dia nandika ny teny voalohany ny baiboly amin'ny teny indiana zany lehilahy zany ary nanangana sekoly avy eo notoanany gouvernement izy no izay fahalalany zay dia nampianatra sy nanangana sekoly. Zany le atao hoe William Carré. Zay raika izy hoe William Carré. Fa ty fantatritsika kokoa satria manakaikikaiky kokoa ny tantaran'i Madagasikara zany atao hoe Thomas Philippe zany efa enonareo ve zany tany Wales izy tamin'ny taona 1816 no nivangian'ny tompo tany Pays de Galles. Dia io rangahy io indray tovitovy amin'ny Paoly Apôstôly ihany ny zavatra ny ainany fa ny azy indray zany ohatra hoe nisy malagasy mikikika be hoe vonjeo nanofy izy zany dia mitovy amin'ny Paoly nahita fahitana tahaka ny hoe nisy makedoniana izay ny antsoantso hoe vonjeo. Fa i Thomas Philippe kosa dia malagasy indray no hitany tao anatin'izay zavatra izay. Ka i Thomas Philippe io dia manana mpianatra be dehibe ihany koa izy izay ampianariny tao amin'ny toerana fiofanana dia tao zany antsoina hoe David Jones zany izay mpianany tamin'izany fotoana. Malaza be zany anaran'izany vao miresaka ny fidiran'ny filazantsara teto Madagasikara sy ny fandikana ny baiboly voalohany teto Madagasikara niaraka tamin'ny Thomas Bevan. Fa reo olona reo atao hoe mpianatra Thomas Philippe reo izay nianatra tao amin'ilay LMS na London Missionary Society dia nompitsihan'ny tompo izy ireo ary voahiraka ao aty Madagasikara. Tsy nafinaritra ny fiainan'izy ireo teto tena sady nisy aretina namony ny ankohonana ary efa saika maty ary efa maty mihitsy moa zany ny anankiray tamin'izy ireo lavo tonga teto. Fa izany no lalan'Andriamanitra ary zany ihany koa no fanekena n'ilay irak'Andriamanitra ny amin'ilay mandehanany amin'izao tontolo izao ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Fa taty aoriana dia nanomboka be dehibe ireo olona ihany koa izay linany amin'izany ary nahazo ny antsony tompo manokana. Anisan'izany zany mpanompon'Andriamanitra atao hoe Billy Graham zany izay miaraka amin'ny taranany ankehitriny mbola manohy ny asany. Nampalaza azy dia ny atao hoe mission monde izay niparitaka manerana an'izao tontolo izao ny fitoriana ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Taty aoriana koa dia nisy zany Renard Bonquet zany izay nampiasain'ny tompo ary nanaiky ny iraka izay nampanaoviny amin'ny hoe mandehana amin'izao tontolo izao. Nampidebaka olona maro, nanasitrana olona maro arak'ilay tenin'Andriamanitra ihany koa any amin'ilay nitenentsika teo hoe ny tompo ny ara-ny asa taminy ka nanamarina ny teniny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Fa i Renard Bonquet io taty Afrika ny tena nanaovan'ny asa. Tatsika zao hoe Andriamanitra tena mifidy karazan'olona. William Carré tany Inde, i David Jones sy Thomas Bevan taty Madagasikara, Billy Graham tany mission monde ao sisitsika eran'izao tontolo izao. Renard Bonquet dia voahiraka manokana ao aty Afrika. Nisy an'izany Lorraine Cunningham zany koa tany amin'ny taona 1970 nanangana ny atao jeunesse en mission. Mbola tanora izy dia efa nanao an'izany ary nampiofana tanora maro andeha hitory ny filazantsara na manerana an'izao tontolo izao amin'ny firenena rehetra. Be dehibe raha tantaraina. Anisan'ny mahita ny mpanompon'Andriamanitra eto koa rahalahy Brother Epaphras Pasteur Andry izay manana mission manokana ihany koa izy ireo tamin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray atao hoe John Bevere.
mpanoratra tena fantadazy zany ary nanoratra boky be dia be mihitsy ho fitaizam-panahy ary ny bokyny tsy hoe nadika tamin'ny teny malagasy fotsiny zareo moa anisan'ny tena mandika an'izany fa nadika tamin'ny fiteny pirenena be dia be mihoatra ny 20 ho an'ny firenena rehetra. Azonareo ve ny hoe ohatry ny ahoana zany olona izay lazaina hoe manaiky ny tia ten'Andriamanitra hoe mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Mizany le izy. Fa tsy izay ihany fa be dia be ny mahery fo teto Madagasikara. Tena betsaka. Anisan'ny tsongaiko manokana fotsiny ao anatiny na tonga fifoazam-panahy be teto zany neny lava zany. Zany dadarainy soa lambo zany. Ny akaikitsika indrindra ihany koa izay tononiko manokana ihany koa dia zany atao hoe pasteur Emilien Razafiarson zany. Anisan'ny nanana na izy azy teto amin'ny firenentsika daholo zany mpanompon'Andriamanitra isan-karazany zany. Fa tsy latsa-danja amin'izany tsika ankehitriny. Misy ny fiangonana maro isan-karazany izay mitory ny filazantsarany Jesosy Kristy. Misy ny fikambanana kristianina maro isan-karazany izay vina ny voaka avy amin'olona vitsy fa lasa matarika olona maro ao anatin'izany. Misy ireo groupe biblique isan-karazany, groupe biblique des enfants, groupe biblique secondaire, groupe biblique universitaire, groupe biblique des professionnels engagés. Misy ny mampiely baiboly malagasy izay manaparitaka an'izany filazantsara zany amin'ny alalan'ny fanontana baiboly. Misy ny mpiara-mamaky ny baiboly izay mampianatra sy nitaonantsika ho tia hamaky ny baiboly. Ao zany fikambanana Gédéon international zany izay mizara ny baiboly maimaim-poana ho an'ny olona amin'ny sikajin'olona 5. Ao zany atao hoe CEF izany mampianatra ny ankizy ho tia sy halala bebe kokoa momba ny Jesosy Kristy. Tena betsaka raha ataony antotanisa. Fa eo koa zany radio jiro sy fanasiny zany izay misy an'izany tonton Claude sy tantine Monique zany no men'Andriamanitra vina tamin'ny taona 1970 ka makalaza ny 70 taona antsika amin'ity taona ity. Betsaka ny fiainana izay atao hoe rava sy tokantrano potika na reniny zany. Ny fitaizam-panahy dia mbola mitovy foana mandraka ankehitriny. Fa ny fanontaniana mipetraka amintsika dia izao hoe ary ianao mba ahoana? Raha nanonona olona teo karazana olona hatrany anatin'ny baiboly ka hatrany amin'ny tantara izay hitantsika ny fanesy dia olona ray daholo no niteneniko na mpivady. Fa jerihany ny asa izay nataon'izy ireo fa tany am-piandohana dia 120 no nitenenin' Jesosy. Fa jereo nge fa izao tontolo izao efa misy 2 milliards mahery. Efa nisy ny maty, efa nisy ny velona taloha dia efa nisy ny maty dia mbola mitohy ny fiainana dia mbola eo foana izany hoe mandehana ka mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra izany. Zao nefa ry havana, fanontaniana tena mipetraka aminao zany hoe ianao ve manaiky ho iraka ny tompo? Manaiky ve ianao amin'ilay teny hoe mandehana? Sa hoe reko fotsiny zany dia za indray rehefa lahady dia tena mazoto mivavaka ary mazoto mamonjy ny tena miainy ny ten'Andriamanitra fa tsy dia tena misy voniny loatra ny zavatra izay ataoko fa dia ny fiainako ihany no toizako. Mianatra satria mila mahazo noty tsara ny ankizy, mila mifindra kilasy. Ny ray aman-dreny mila miasa satria mila mampidi-bola ary mila mitaiza ny ankizy. Ny lehibe antitra dia efa navita be fa aloha hiala sasatra amin'izay. Fa ny tompo anereto milaza hoe mandehana amin'izao herinao izao ary marina foana izay mandehana amin'izao herinao izao amin'ny sokajy-taona rehetrarehetra. Raha ngeza ny herinao dia iny ny ahafahanao mandeha. Raha kely ny herinao, iny koa zany ny ahafahanao mandeha. Ka tsy misy ny excuse zany milaza hoe za efa antitra be. Foziny tompo ihany hoe mandehana amin'izao herinao izao. Dia afaka mi-impacté foana ianao. Fa Andriamanitra tsy nampanantena antsika tao anatin'ny iraka hoe tena finaritra be foana ny iraka izay hampanaovana. Na tena hoe tsy hisy olana mihitsy any anatin'izany iraka atao zany. Na hoe ilamina ny zavatra rehetra. Fa mety hikorotana raha jerentsika ny tantara izay miteneniko antsika rehetrarehetra teo
dia tena ohatrany hoe nampalahelo daholo zany izy rehetrarehetra. Ry Paoly tany Amponja, ry Petera, ry ireo mpianatra rehetrarehetra dia maty martiora daholo. Ireo lazaintsika hoe David Jones tonga taty izany maty naretina dia tsy tafiverina tany amin'ny toerana misy azy. Fa ny fanontaniana dia izao hoe mazoto ve tsika ao anatin'izany? Afaka hiteny ve tsika hoe efa natateraka le fiazakazahana amin'ny fotoana izay angalan'ny tompo antsika? Fa zao nefa ny ten'Andriamanitra ao amin'le tenentsika teo marika 19:20 dia tena milaza izy hoe ny tompo izy niara-ny asa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy, ary amafisiny Matteo 7:20 zany izay haitsika be mihitsy hoe indro zao izy maninona momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperany izao tontolo izao. Vonina ve tsika? Raha ireo olona vitsy ireo navitan'izany, raha isika rehetra ato anatin'ity tombontsoa izany no mba samy manao an'izay daholo dia mino aho fa tena iova izao tontolo izao. Sa ahoana? Fa zao te hampitodika kely ny saintsika amin'ny tenin'Andriamanitra anankiray izay voasoratra any Matteo 7:20. Ty Matteo 7:20 ty izay ahitana fanoharana 7 mahakasika ny fanjakan'Andriamanitra. Fa le fanoharana anankiray mahakasika ny mpamafy no andeha ho jerentsika manokana, izay azo lazaina ihany koa hoe fototra atakaratsika n'ilay fanoharana be dia be. Ty ten'Andriamanitra ty tsy fantatro fa nanomboka tamin'ny voany tomboka ny taona 2024 dia niverimberina tamiko foana ty atao hoe fanoharana mahakasika ny mpamafy ty, izay nitanjon'i Jesosy ao anatin'io raha nanao an'io fanoharana io dia tsy hoe anazava fotsiny ampiseho démonstration ohatr'izao ny atao hoe mpamafy, ohatr'izao ny atao hoe voa sy ny sisa, fa indrindra tena mifandraika tanteraka amin'ilay tenin'Andriamanitra nivakintsika teo hoe mampirisika antsika tsy hitsahatra ny hamafy. Jesosy izara ny filazantsara na inona toetra n'le tany. Zay na tsara le tany, na ratsy le tany, na ohatrany ahoana le tany, dia tsy izay zany no mibaiko antsika hoe eto ny hamafazana azy na eto fa hoe mamafy tsika. Zay no anjarantsika. Ny vokatra kosa dia Andriamanitra no heritreritra azy. Misy tantara anankiray ty niainako. Za moa anisan'ny atao hoe nianatra missionnaire tao amin'ny Jeunesse en Mission tamin'ny taona 24. Dia misy taona zany zay mandeha mitory filazantsara ny toerana lavitra. Dia tamin'izay zany zay nandeha tany Kililaoka, tany Toliary. Mbola ratsy be ny lalana tamin'izany fa zao efa lasa tsara be le lalana. Dia tany anjarako zany nisy andro anankiray anjarako ny manao an'le toriteny Akalamanjana. Dia lasa zany tena niomana, tena hoe niomana. Satria efa re zany ny olona hoe misy manompo sampy, misy mivavaka amin'ny voamadilo, kily sy ny sisa. Dia hoe misy ihany koa ny olona ao izay tena hoe lepitay zany zareo le dadarabe reny zany hoe anatrika eo amin'ny toerana io. Zay zany le zavatra heno. Dia natao nentina speaker dia lasa nanomboka ny toriteny. Dia nanao antsy dia jerena miavitsy le olona, mialasa tsikelikely. Tena mialasa. Dia eo amin'ilay hoe atsangano ny tanana raha andrain'i Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainanao ianao fa hivavaka ho anao fa tsisy na ray aza. Tena hoe tsisy. Dia ohatrany ahoana ny toe-ponareo amin'izany raha nareo ny teo amin'ny toerako. Za aloha tena tsoriko hoe tena nalahelo dia nanamely tena koa nefa ny hoe tena sao dia za mihitsy ary ny tena tsizy. Dia lasa izay nandeha nody. Dia nitomany tany amin'ilay ana tena tsisy mifona Jesosy fa tena tsy haiko hoe inona ny olana amboaro ohatran'ilay hira teo mba ho toanao. Fa nampahery anahy le flock leader anay le mpitarika zany hoe io teny io no teneniny tamin'izay. Hoe ny anjaranao izy dia ny mamafy fa mety tsy tany tsara le izy dia zay tsy avy aminao le izy, tsy avy amin'le voa izay nafafinao fa avy amin'le tany.
dia ny onona kely ihany afa malahelo ihany fa ny ampitsonidy tena nampisehoan'Andriamanitra zava-mahagaga. Efa nitantaraiko tamin'ny sasatsasany sy ao anatin'ny fianakaviana le izy fa nisy rola indray zany zay zany nampianarina ohatra zao rehefa mandeha mitory dia hoe mandeha tsiroroa indray dia lasa zany zay nandeha tsiroroa dia nisy an'izay rova zay niaraka tamiko dia lasa zay mirahalahy dia nisy trano tena ratsy be maloto tena hoe maloto dia nisokafanay edy nandodona dia miditra teo dia olona tena rangamo silitika be zay nytao dia nanontaniana satria hitory filazantsara miravaka karazana zavatra matsiravina be izy dia sady maloto be mihitsy no mipetraka amin'ny tany tsy afaka mitsangana fa fenonana be ny tonga ny matsiravina dia ozy izy le rova iza ny anaranao ozy izy za zany le mbola fantatrareo hoe tena ohatran'ny olona le mandeha ho azy fotsiny fa mbola manamely tena tozy izy rova hoe iza ny anaranao dia namaly le rangahy hoe fiadanana ny anarana tena hafahafa fiadanana ny anaran'le rangahy nefa ohatran'ny ony fiainany dia tonga dia niteny ampinoana be mihitsy rova za ozy hoenina be ozy izy hoe amin'ny anaran'i Jesosy ozy izy raha esorinao sy vonina ianao analany reny ody eny aminao reny a dia hositraniny Jesosy ianao ozy izy tsy tena hoenina eto indray ho atsika zany raha zao no mitohy fa tena nanala le anina izy dia avy eo a nidorana le izy fa fiadanana avy eo a nentina mbavaka dia nentina mbavaka fa tena nanomboka nietsika izy dia afaka nitsangana azonareo ve zany nitsangana fiadanana dia nidiovinay ny tranony a dia avy eo nividy akanjo dia nampiakanjona dia lasa olona mahafinaritra be ohatranareo zao a nipozin'ny fiadanana ary lasa fiadanana tao an-tranony teo a zany tena nampisehon'ny tompo mihitsy hoe na dia ohatran'ny nalahelo ianao maly a mbo meko marika kely ianao hoe zangy miaraka aminao e ao anatin'izay dia lasa nisy fifaliana indray tao anaty hoe ohatr'izay kely izy hoe tena ny tompo mihitsy ny vo fa zao iverenantsika kely le matotoko 7:10 zay nitenenina teo a tsy hamaky an'le izy fa tena te hanasanao hamaky satria tena mahakasika ny fanjakan'Andriamanitra io a ary ny antom-pisitsika eto dia anino anitatra sy anomana sy hiomana amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha misy zany ny boky tena tsara vakintsika indrindra ihany koa sy tsy tokony ho adinoantsika ny namaky azy a dia ity ao amin'ny matotoko 7:10 ity fa ny horesahako dia le andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy zay ozy aho hoe tsy ho vakiako fa amin'ny akapobeany fotsiny akatsika lesona kely mahakasika an'le teo hoe ny mpamafy ao anatin'io satria hoe mandehana dia mamafy dia ny sasany ozy izy dia natsaka tamin'ny tany ohatr'izao dia ny sasany amin'ny ohatr'izao dia ny sasany ohatr'izao a dia isika izany ilay mpamafy isika ilay nanaika n'ilay iraka isika izy zany hoe mba hatsangano ny tanana zay manaika le iraka ihany manangan-tanana ianao zany a izaho ilay mpamafy resahan'ny tenin'Andriamanitra eto dia inona le vo a dia ny tenin'Andriamanitra le fanjakan'Andriamanitra zay zaraitsika nampanaoviny Jesosy atsika arak'ilay tenin'Andriamanitra any Marka sy any Mateo no vakiana teo dia zao a mitovy daholo le vo afafy na amin'ny fomba ahoana ny hamafazantsika azy na amin'ny alalan'ny hira na amin'ny alalan'ny toriteny na amin'ny alalan'ny fampianarana dia ilay fitiavan'i Jesosy Kristy le vaovao mafaly a zay le vo zay afafitsika zany hoe tsy any amin'le vo zany no olana fa any amin'le tany raha misy le olana dia ao misy hoe teo izy rehefa nafafy a dia misy ny voafafy teny amoron-dalana dia tonga ny vorona dia nandany azy andininy faefatra teny amin'ny tany marivo ambonin'ny vatolampy a dia nalaky ny trevona satria tsy nisy tany lalina dia rehefa miposaka ozy izy ny masoandro dia nalazo a satria tsy manapaka misy an'izany zany ao dia maty le izy dia misy koa no nalefa tany amin'ny tsilo a dia ny tsilo naniry dia nangeja an'le izy zany hoe efa nitomby ihany zany le izy fa voageja an'le tsilo a dia reny moa le hoe fiahinan'izao fiainan'izao a ny ataontsika hoe voafatotry ny arena zay mandalo ety ambonin'ny tany a fa eo ihany koa nefa le hoe
nafafy tany amin'ny tany tsara dia namoa avy 100 eny ny sasany, namoa 90 eny ny sasany, namoa 30 eny ny sasany. Ndraindray manontany tena fa manina ary ny ataon'ny tompo 80, 30, 100 eny fa tsy hoe 100 eny daholo. Fa miankina amin'ny fankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra ihany koa zay. Dia izao averika andy, tsy anjarantsika zany ny mitsara, fa ny anjarantsika dia ny mamafy ampitokiana iandy. Zay zany le sary voalohany izay azontsika raisina ao anatin'io hoe ianao, izaho, ilay mpamafy. Fa ilay tany kosa dia le karazan'olona izay miaino, izay tsy mahakivy atsika na toy inona andraisan'ny olona azy. Fa ny faharoa izay sary tiantsika ho raisina ihany koa dia ity hoe tadidio fa ianao sy izaho dia tany ihany koa. Inona hoe izaho sy ianao? Tany. Izany hoe tsika koa zany misy mpamafy voa ihany koa amintsika. Ohatrany amin'izao fotoana izao zao dia izaho zao le mpamafy, dia ianao zao le tany. Zay dia misy fotoana indray izaho mipetraka ery dia mety misy olona hafa indray mamafy, dia izaho indray lasa tany. Zay le sary ho raisintsika. Dia ny fanontaniana dia izao hoe karazana tany inona ianao. Ndraindray mantsy tsika rehefa mitoro filazantsara dia tsika le mipetraka ho chef deba foana hoe mpamafy, fa tsy mba mitsara tena mihitsy hoe ianao koa hoe mafimafy kokoa ny mahazo anao amin'ny teny izay nalokanao sy ny fampianarana izay nataonao e. Dia andeha tsika androany hianatra ihany koa, andinika hoe karazana tany inona kay za eto ty. Ianao ve le tany voalaza hoe voahitsakitsaka, satria andehanan'ny olona eny an-dalana dia mba misy voa ihany fa voahitsakitsaka ianao. Mety mazoto ihany ianao manatrika fitaovam-pivavahana isan-karazany, mifanerasera amin'ny olona sy ny kristianina maro isan-karazany, saingy tsy mandray na tsy mampiatra an'le tendy. Tadidianareo hoe le any amin'ny Jakoba toko voalohany misy fanoharana zay any, andinga vakitsika kely. Jakoba toko voalohany andininy 7:20. Ozy izy le teny ao hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa raha misy mpiain'ny teny nefa tsy mpankatoa dia toy ny olona mizany tarihany eo amin'ny fitaratra izy. Andininy 4:20. Fa mijery ny tenany izy dia lasa, ary miaraka amin'izay dia adininy ny tarihany. Na ny beautéany sy ny petipetina zany dia tsy hitany intsony, fa ohatrany hoe teo fotsiny izy nanatrika dia hoe nanaona le fampianarana atao, dia hoe tena nafinaritra le fampianarana atao. Fa inona le fampianarana? Dia tsy haiko fa dia nafinaritra fotsiny izy tao, fa ohatrany mahay manentanentana be le mpitory teny. Dia tadidio fa ianao zany voakasika io Jakoba toko voalohany andininy 7:20 sy 4:20 io, fa tsy mampiatra an'ilay tendy. Fa sao dia ianao koa le tany be vatovato, le be vatovato hoe le mandray ihany fa tsy tena maharitra le izy. Ianao zany le mpandray fanapa-kevitra hoe manomboka amin'ity taona ity zao dia manapa-kevitra fa anao an'izao, fa tonga dia farany taona amin'le ty taona ity dia mbola amerina an'izay indray ianao, satria tsy maharitra le izy. Fa sao dia le tany koa ianao izay maniry eo amina tsilo dia mba maniry ihany, fa saingy hoe voasakatsaka le fiahina maro samihafa, voasakatsaka ny arena sy ny fiahina rehetrarehetra hoe anahoana ka ny hoaviko, tena tokony anao kolokolo kely ihany fa sao dia tsy tafavoaka ty dosie anankiray ity dia ny hoaviko no problema. Fa zany ihany koa dia mety anapotika atsika. Sa ianao lay atao hoe le tany tsara, te hafa mafy be raha ohatra ka ianao io. Lay tany tsara dia le mandray le mitahiry fa indrindra le mampamokatra be.
le voalaza hoe avy 3 eny, avy 9 eny, avy 100 eny. Tsara le izy eto matsiaro kely mahita ny mpanompon'Andriamanitra anankiroa le afabela. Izany efa mba niaino an'iny tena te hanentana anareo miaino afabela. Zako hoe tena mbola te hangataka mba atao film reto iny sao ao anatin'ny afabela misy an'le izy daholo reny maleo tena, mieritreritra izy hoe tenany ihany no mahavita ny tenany izy, tsy mila an'Andriamanitra. Misy an'izany izy koa reny raha voafitaka manararoatra ny fahasoavan'Andriamanitra, Andriamanitra geka micomprendre na dia manota sala amin'inony fa micomprendre Andriamanitra, mpamindra fo Andriamanitra. Sa hoe le reradava mba eo ihany mba tena kristianina ihany, fa mahita hoe ianona ka mpiatsara velatsia am-piangonanao, za tsy hivavaka tsony, zany zany karazana tany daholo zany zay mampieritreritra hoe sao dia zany ianao, sao dia ianao le masirasira manana fiainana anankiroa. Rehefa ato am-piangonana, ato amin'ny tranon'Andriamanitra, ato anaty toerana iarahana mivavaka sy iarahana manompo, dia tena to olona tena hoe zany ka tany tsara. Fa rehefa ny mbadika any vao vita mihitsy ara ny hira hoa ny koralina na ho an'ny tanora, dia efa manomboka ny revirevy ao ambadika ao hoe vita ny an'Andriamanitra. Fa aniza indray zao sa nisan'le olona tia tena mpanala baraka, iza daholo misy karazana acteur be dia be mihitsy ao anatiny ao fa ny zava-dehibe dia zao hoe iza amin'ireo ianao tena hoe mandini tena, andao tsika tena ijery mihitsy hoe iza amin'ireto fa ny tena tsara indrindra dia le ratsara ratsara, le naniry teo amin'ny tany tsara, le nandray ny ten'Andriamanitra tamin'ny zotom-po, ary tena raha jerena le tantara dia namobe izy izy zany le nitory filazany tsara tamin'ny olombelona rehetra, zay nandalo tao amin'ny toerana rehetra nandehanany nisy azy dia nitoriny filazany tsara daholo. Tao anatin'izany misy an'izany raha tsy mifadi-drovana zany fa tena niova fo le olona, dia engane mba ho ianao koa izany. Amen. Zay amarana anazy dia zao hoe engane ianao ao anatin'izay fitoriana amin'ny filazantsara zay mba ho receveur fa tsy mpanera. Ny receveur dia mampiditra olona fa izy koa mba mandeha. Zay naty bus ny receveur mitaky frais fa izy koa mba mandeha. Fa mpanera inona ny ataony? Mampiditra olona koa izy. Ndao miala amin'ny dimity fa men'le sofira vola fotsiny izy avy eo fa izy mijanona. Engane mba tsy ianao zany fa rehefa handeha dia tena mandeha, fa maty antoka ianao raha miantsoantso nefa ianao tsy handeha akory. Amaranana ny afatra dia zao hoe ho antsika rehetra izay manatrika an'ity fotoana ity dia ny voalohany indrindra dia zao hoe aza-kivy. Na tsy mahita vokatra ary ianao dia aza-kivy. Isaia 5:5-10 dia milaza hoe dia tahaka izany ozy izy ny teniko izay alokon'ny vavako, tsy verina amiko foana izy rehefa mahatateraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Indraindray any amin'ny Facebook any na any amin'ny tambazotra serasera dia tena manahirana mihitsy, satria nahoana? Efa isika kristianina indray ny tena atao hoe tsy mampandroso an'ity firenena ity, manapodika ny firenena. Satria nahoana? Satria tsika tena ohatrany hoe tsy manjary zany indraindray. Jerena any amin'ny prison, tsika no any. Jerena ny mpanao kolikoly, tsika no any. Ohatrany hoe tsika kristianina daholo zany any, fa esoriko le hoe kristianina fa le tsy tsara daholo zany any, le tany tsy tsara. Fa andesika ho jiro, ho fahazavana, ho fanasina, atonga ny olona ho tany tsara, dia atonga anao ihany koa ho tany tsara. Dia aza misafidy ny olona ho toriana, fa torio ny olona rehetra
amin'ny firenena rehetra. Ny resaka tambazotra sirasira teo fa ny tambazotra sirasira dia azontsika ampiasaina tsara mihitsy atateraka an'izay tenin'Andriamanitra hoe mandehana any amin'izao tontolo izao, tsy mila billet d'avion, tsy mila mandeha sambo, tsy mila manao ninninina fa eo amin'ny ordinateur anao ianao dia efa tonga any amin'izao tontolo izao izay miconnecte amin'ny internet. Izay misy olona mahatratratra any amin'ny 5 milliards any amin'izao fotoana izao ny olona izay mampiasa Facebook. 8 milliards ny isan'ny mponina eto amin'izao tontolo izao, 5 milliards no miconnecte amin'ny Facebook. Izany hoe fa izao tontolo izao zany no andehananao amin'ny alalan'izany. Mamafaza trany dia aza kivy dia maharita. Ozy ny ten'Andriamanitra ny amin'ny Efesiana 5:9 hoe araraoto ozy izy ny andro azo anaovantsoa fa ratsy izao fiainana izao. Tsy hitanao hoe efa miaratsy ve ny fiainana? Efa ela no ny teny an'izany hoe miaratsy ny fiainana, fa amin'izao mbola miaratsy kokoa ny fiainana. Dia mbola manosika antsika ny ten'Andriamanitra hoe araraoty ny andro azo anaovantsoa. Fa ny farany dia ty hoe dinio ny tenanao, na tsara na tsy tsara ny tany izay misy anao. Inona ny voa izay mamoy eo aminao? Fa ny ten'Andriamanitra dia milaza ny amin'ny Korintianina 2:7-5 hoe dinio ny tenanareo na mitoetra amin'ny finoanareo na tsy. Izaho toetra ny tenanareo, moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo. Fa amin'ny tenanareo izy fa ao anatinareo Jesosy Kristy raha tsy olona ny lavininareo. Dia ao amin'ilay Korintianina ihany fa voalohany fa 10:12 dia hoe koa izay manao azy efa mijoro tsara dia aoka izy hitandrina fandrao lavo. Isan'andro tsika dia andeha hanolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra foana. Andinika lalandava hoe tany tahaka ny ahoana indray za androany raha makivaky an'ity tontolo andro ity. Izay ny afatra ny tompo antsika androany. Tia hangataka ankizy aleoloha apetraka amin'ny fanontaniana dia sao dia miazaka. Inona no mety kokoa? Mametraka fanontaniana dia izay tonga aloha sa makaty misy volontaire dia zao misy ankizy anaky 3 izay vonina ametrahana fanontaniana ny hainy tsara midiny ety anoloana dia ametrahako fanontaniana kely 3. Iny dao metsika tehaka mafy be izy. Ray dia aiza ny faharoa? Fa mbola haniry tsara iny tany anankiray iny. Mbola volavolaina kely. Tsisy ve? Zao le cadeau omeko aleo aloha tsy tenenina fa midina aloha zay vao omena le cadeau. Tsisy. Manisa 3 dia tapitra zany le izy dia teneniko le cadeau fa zany hoe tsisy mahazo fotsiny. Isa 2 aiza meo tehaka mafy be ary andeha hoe tsy sa andeha any amin'ny toalety. Ndana indray ary aloha fa mbola mila kolokoloina indray ny karazana tany anankiray. Tsisy ve? Tena tsisy ve? Tena izy? Tena izy? Avy ary, avy. Fa ela rery ny ametrahana fanontaniana ary. Ndray tehaka mafy be tsika. Avy miakatra aty. Iza ny anarany lahy? Anarako Fiekena. Fiekena? Fiekena hono ny anarany. Tadidiny lava hoe inona le andiny tsoratra masina nangalana ny afatra androany? Marka. Marka? Marina ve? 5:40. 5:40? 5:10. 5:10. Sao dia mbola misy toy ihany hoe inona le teny?
Ary hoy izy taminy mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Zay le izy a. Andao hitehaka mafy be tsika ho an'ny fiekena. Tadidany tsara hoe marika toko 415 dia izao zany le cadeau azo makeny amin'ny Taty Christelle dia hoentin'ny Taty Christelle rehefa avy eo makery riana be ery dia mifidy izay lany lao ialahy. Zay fa mahonona tena. Ndao ary hitehaka mafy be tsika dia afaka mandray toerana ary fiekena e. Dia hivavaka ary tsika noho ny ten'Andriamanitra izay niraisintsika dia magataka ny ankizy hidina ty fa misy hira anankiray izay tena tiako ataonareo satria ianareo indray ny hamafy ho an'ny olona rehetra zany androany. Hainareo fe le hira le ahoana moa iny le je vais prier. Hainareo midina moramora nareo moramora dia makato ariana koa ato dia hiran'izay nareo ho an'ny olona rehetra izay tonga eto. Mekara. Hira ho antsika ry zareo ho toy an'ny afatra teo dia enoy tsara fa avy amin'ny vavany ankizy madinika ozy izy ny ten'Andriamanitra no C'est chante. mahay an'le hira daholo nareo. Ao ary efa vonona ve mba asiana mozika kely ty hira tao ty tena hira mampiseho izy ty hoe za no fahazavahana izao tontolo izao. Je suis
zay areny da ivavakintsika da ivavakintsika ho an'izay niaino anareo teo zay a silence hein? Je vais prier dans ce monde des vavakintsika da ivavaka Tompoandriamanitra io misotranao zay ny amin'ny teny zay nambaranao anay androany a makasitraka fa tsy diso anjara zay amin'ny iraka zay nataonao satria zany mihitsy ny teninao farany raha niala teto an-tany ianao a hoe mandehana any amin'izao tontolo izao dia mipiri ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ary raha lasa ianao dia anamboatra fitoerana ho anay ary ho avindray ianao a aka anay tsiraray avy ary raha ho avy ianao dia hijery hoe taky ny ahoana izahay efa nandray anao ve izahay ho tompo sy mpamonjy ny fiainanay efa nandray an'ilay voza zay nafafy taminay ve izahay ary efa nanantanteraka ny teninao koa hoe nanaparitaka tamin'izany an'izany ho an'izao tontolo izao misaotra ny amin'ny hira zay nataony reto ankizy reto a zay tena mampatsiaro anay fa tokony ho fahazavana izao tontolo izao zahay ary tokony hirehatra izahay aminao ary tena tokony hitondra voa izahay a manoloana n'izany hiraka zay ataonao zany ampanaovinao anay zany makasitraka tompo teterizo ao anatinao ao anatin'ny fonay tompo ny teninao ary ataovy tena mamokatra be zay a avy 3 eny farafahakeliny avy 80 eny avy 100 eny amin'izay ampanirahanao anay ka ho anisan'ireo lazaina fa hoe mahery foan'ny finoana ihany koa izahay na le atao hoe héros de la foi tahaka an'ireo mpanomponao voasoratra ao anatin'ny baiboly sy ireo voasoratra ny anatin'ny tantara dia tianoratra tantara ihany koa izahay amin'ny fahavelomanay ka hiteny tahaka ny Paoly apôstôly izahay fa efa niady tsara ny finoana efa navita ny azakazakay amin'ny fotoana zay angalanao anay eto amin'izao tontolo izao misaotra tompo dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no metrana izany vavaka izany amen.
Soratsika lehibe Andriamanitra tao anatin'ny ten'Andriamanitra araka izany feokira famantaran'izany moa dia mbola tavaverina eto hiditra ao anatin'ny fanatitra faharoa isika averiko foana hoe tena isorantsika lehibe Andriamanitra tao anatin'ny tenin'Andriamanitra fifampizarana dia mino fa tena hoe avokatra tsara isika amin'izao azakazaka masina amin'ny fantarany ambaindainy fanjakan'Andriamanitra izao dia hiditra amin'ny tapany manaraka isika na ny rakitra faharoa izay efa nampitaina teo ihany l izy hoe eto ny fotoana hidirantsika ao anatin'izay famanginana ihany koa hoe fanomezana ho ny tompony andraikitra voalohany satria na ny amin'ny fiangonana na ny amin'ny sehatry ny asa sy ny orinasa reny dia mino fa misy ny lalàna izay na ihany koa fifampitondrana izay tsisy izay maharatsy azy ka tsika manana ray aman-dreny tonton Claude mivady dia anatanteraka an'izay tsika miaraka amin'ny ankonany moa zany fa iarahaba azy ireo isika dia raha misy arona koa moa zany tsy haiko na misy arona ve dia afaka ataotsika raha mety nitondra cadeau ianao tsy haiko na hoe amin'ny enveloppe dia afaka manatanteraka an'izany dia raha mba mety angamba tsy haiko moa na hoe efa misy mifandaminana sa mbola tsy misy hoe sekoly veny mandeha aloha sa hoe dia andeha aloha ny sekoly fa ao anatin'izay sady misira ihany koa moa no anatanterantsika an'izay fanomezan'izay dia manatanteraka an'izay tsika voninahitran'Andriamanitra amin'izay hoe miditra ao anatin'ny voalohany taona isika fitombavaka voalohany ihany koa miarahana fifiamparabana fanomezana ao an'ireo ray aman-drenitsika ireo dia anatanteraka an'izay tsika fa andao aloha hiditra ao anatina ira fiderana dia afaka mandeha mba tsy fotoanantsika tena hoe mandeha dia aloha tatazana angamba dia raha ny mety koa angamba dia mba manasa ny tonton Constantine raha mba misy arona lehibehibe zany dia ataotsika an'izay dia ao anatin'izay sady misy sira atolotra ho antsika rehetra. Ila kunia tsarana
Jesosio iraikunia tsarana afotsikarehetra Nao teo amin'ny fiaino Asenao ay fa tsara loatra Siamana isaky ny miaina Jesosio iraikunia tsarana Isakini miaina Jesosio iraikunia tsarana Kamantunai ya tsarana Tumpo Yazakazaka kamantunai ya tsarana Tumpo Fulkana Anzaka matu Yazaka manu chunai Yatsara na tumbo Yazaka manu chunai Yatsara na tumbo Yazaka manu chunai Yatsara na tumbo Yaku Fulkana Yazaka manu chunai Yatsara na tumbo Yatunyana teu amini fiaino Asuno ai fatsara lo Sana Isakini miaina Ndao araisitsika eto izy mivady hitsangana dia mentsika ny pasteur Andrina hivavaka ho azy ireo raisitsika eto dia tsika rehetra ia hivavaka ho azy mivady amin'izay fiarabana zay dia ho afitaka ampangalatra ozy izy ny tompo dia mety tampoka be ihany koa na nindrina ny mpanovra fa mentsika pasteur Andrina sady arahaba sy olo tena tsika rehetra no hivavaka mbola misy tsodrano ihany koa ny tanànatsika rehefa mifarany mpanompon'Andriamanitra roa zoko ray aman-dreny tena misy tsodrano lehibe ho atsika sady misy fizarana bonbon ihany koa ny mifarany fa zao tena hoe tsara mihoatra ny bonbon sy ny fanomezana ny tsodrano ka mentsika ny pasteur Andrina sady sy olo tena tsika miarahaba ny hivavaka ho azy mivady miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo dia manonona ny fiadanan'Andriamanitra anapaka sy anjaka eo amin'ny androm-piainantsika rehetra misaotra an'Andriamanitra isika eny amin'ny ity taona 2024 ity izay fotoana voalohany eo anatsika etondray miaraka amin'ny tompo izany fotoana lehibe ity fotoana androany ity satria dia iarabantsika manokana an'izao ray aman-dreny izao izay azo lazaina hoe fitaovana tena mahery vaika ave ny ilazana azy eto amin'izao tanàna ny Fianaratsoa zao amin'ny fitoriana filazantsara olombelona ireo fanapetraka Andriamanitra tao anatiny ny fanapahan-kevitra hanangana an'izany onjam-peo zany dia mino fa betsaka ny tokantrano afaka niova tamin'ny alalan'izany onjam-peo zany betsaka ny sambatan'ny olona izay azo heverina ihany koa fa niova ny fiainany betsaka ny olona izay lasa mpanaradian'i Jesosy Kristy ary lasa mpianatra ny tompo izany dia vokatra ny fanapahan-kevitra
niraisina izy mivady a hanaiky niraka lehibe zay nampanaovan'ny tompo azy andeha mba ite tanana ho an'Andriamanitra tsara raha tamin'izany fotoana izany no eritreretintsika 970 izy teo 700 a mbola azoko tsara ny fahatanorany tonton Claude Stantine tamin'izany hoe hijanona aveo dia hanao an'izao hanangana n'ity radio ity dia ahoana le radio tsy ohatra ny orinasa tompoko ka hoe isy vola miditra fa vola mivoaka daholo a ny ao anatiny sa ahoana tonton dia fa matoy izy mbola voatahiry hatramin'ity androany ity a dia nisy mpamatsy tao le Andriamanitra ilay loha rano nampiasanao dia misaorana ny tompo fa nanaiky nampiasain'ko ianao dia zany hoe mpiara-miasa amin'ny radio sy ny onjam-peo izasy ianao ampandrosan'izao asao fa ty fotoana an'ity dia fotoana manokana kosa zay hanamariantsika n'izao taona vaovao zao dia atsika rehetrarehetra samy manana ray aman-dreny dia samy namangy daholo nanatra solom-body akoatany daholo a tamin'ity taona ity rary ny sitsiny tompoko a raha mba ray aman-dreny zay mamafy fitaovana lehibe eo azy zay nanokatra an'izao onjam-peo zao ka natonga atsika afaka niova no mba tsaroana amin'ny fotoana tahaka izao tsy mora ary raha mahita atsika dia misy fotoana tonton matory ampitorana mihitsy no ninona no ny filazantsara tsy mandry andro tsy mandry alina ianao fa matory ny onjam-peo mbola tsy maty ianao mbola tsy mifony ny onjam-peo efa mandeha fa androany dia namarika manokantsika hoe misaotranao Andriamanitra fa nisy olona nampiasainao afaka nitory filazantsara tamin'ny alalan'ny onjam-peo ka raha amakivaky ty taona 2024 ity dia matsiaro zay androany a anareo vady zay azo lazaina hoe angadina nanana vina ahitana an'izao onjam-peo zao maro ny zanakareo a ampanahy vokatra zao onjam-peo zao fa dia ny azona atao eto androany dia zao hoe hivavaka ao anareo zay satria zany ny tsara indrindra hivavaka zay mba ho toso ho tanteraka aminareo ny tenin'Andriamanitra hoe zay mamerina ny maro amin'ny fahamarinana ozy a dia amerapiratra tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra ianareo tsy ho levina intsony ny fahazavanareo a fa haritra mandrakizay ary ny zanaka-panahy rehetra dia andraisanareo satro-boninahitra amin'ny fiainana mandrakizay ratrizay eo anatrean'Andriamanitra manasa antsika rehetra tompoko andeha mba hitsangana alohantsika hivavaka ary a afaka manontotra ny tananao aty aloha ianao a satria andro ny tsodrano zao dia mba hitsodrano a an'izao mpanompon'Andriamanitra zao tsika ry Andriamanitra ray zanaka fanay masinao misaotranao zay ny amin'ny ny fidiananao manokana an'izao mpanomponao zao ary isaorana ianao Andriamanitra fanekenao anko ny fanapaha-kevitra ny raisiny hoe anataonteraka an'izao fananganana nonjam-peo zao amin'ity taona ity Andriamanitra dia akalaza ny 70 taona nijeroany zany zay fa amin'ity anio ity zay tompo dia te hivavaka manokana amin'izao tony taona izao amin'izao vanim-potoana azo lazain'Andriamanitra fa iroborobon'ny fitoriana filazantsara ary anisan'izany eto amin'ity tanana ny fiainaratsoty zay fa miparika manerana anty Madagasikara ity zany amin'ny alalan'ny onjam-peo vavaka izay Jesosy amin'izao ray aman-dreny nanangana an'izao onjam-peo zao mba ho salama soambinina amin'ny zavatra rehetra izy ireo mba tena hita fitio anatrianao izy ireo tompo ao anatin'izao atao firosona amin'ny fanterana izao dia hikoka fahasoavana sy fahatsarana fahombiazana tanterako aminao izy ireo ary ianao hoe tsinjo azy ny masonao na mivoaka namiditra Andriamanitra ary ny andony lanitra sy ny tserony tany ho tanteraka amin'izy ireo koa ianao Andriamanitra ny nanangana azy tenao ny mitantana azy amin'ny tanakavanan'ny fahamarinanao satria efa manomboka miafotsiny volo tenao ny efa nilaza fa mandrapa fotsiny volonao tenao ny trotro azy ianao ny tantana azy
ary ianao no omba azy hatrany nininona irin'ny fony izy mivady andriamanitro dia ianao no manefo izany amin'ny anaran'i jesosy kristy tompo amen. Tia tanana mafy isika dia aiza le zavatra tolotra ny zareo afaka maka toerana aloha tsika mbola tsy voahomana ka natao anaty vatana izy ay dia ay narotsaka ao moa zany l izy a dia aloha zao fotsiny amba fa efa atolotra mpitiavana anareo tonton Constantine dia mbola teny foan'izay hoe maefa be hatrany a amin'ny asanareo dia tsy foana tsekory ny fikelezanareo aina reo vavolombelona ny amin'izay vitanareo a ary mbola ho ataonareo a ary mbola hiainanareo ihany koa dia ahita fity amin'Andriamanitra ny anareo a amin'ity taona ity a sy amin'ny andro sisa rehetra izay mbola omeny tompo anareo dia za moa zany nisolo tenantsika nivavaka teo a dia mba misolo tenantsika zany miarahaba azy zay sotra tompo. Ny ray aman-dren'ny mpianatra ve fa vonona ao anatin'izay raha misy mbola tara ihany koa moa dia afaka ihany rehefa amin'ny fotoana misy satria misy ohatran'ny nisy tara kely teo a ray aman-dren'ny mpianatra raha efa vonona tonga dia lefa atsika l izy a raha mbola tsy vonona dia rehefa avy eo zany raha ohatra ka efa vonona d'accord ya dia manasa atsika ry a hiakatra avy hatrany a raha misy ihany koa moa akoatr'izay a satria misy ihany teo no tsy somary tarakely dia afaka manaraka mandeha ny ray aman-dren'ny mpianatra dia afaka manaraka andreny ihany koa raha hoe nisy nitondra fanomezana kadona zavatra akoatr'izay. Ya afaka miakatra dia mena anareo ny vehivavy mahery a ny Jesosy a reto ny renim-pianakaviana ray aman-dren'ny mpianatra tafakatra aveny eo sa ye mialatsiny raha mandray ny fitenenana fa tena hoe zandry indrindra angamba ny ramotona fa manana ny andraikitra dia mandray ny fitenenana amin'izao taona vaovao zao dia faly izay ray aman-dreny a solo tena ihany moa izay ny eto fa be da be mihitsy izay any anatiny any a miarahaba mbola andia eo rehefa eo miarahaba ny tonton Claude mivady a hoe azafady directrice eo ihany ye faly eo ihany dia faly izay miarahaba ny tonton mivady a nahatratra ny taona vaovao dia tononay hatrany a ny fiadanana ny fifaliana ny fahasalamana ho anareo mianakavy kely a dia tena ofenon'Andriamanitra hery a hoentina miakitrika ny ajidy amin'ny fitoriana filazantsara indrindrandrindra amin'ny fitaizana nyreo zanakaireo tena misaotra betsaka an'Andriamanitra izay ny amin'ny fisianareo a tena hoe ny men'Andriamanitra papisy mame mahafinaritra ny zanakay a dia misaotra indrindra ny amin'ny fanabeazana azy ireo a dia manantena trany a ny fiaramiasa eo amin'ny ray aman-dreny sy amin'ny sekoly a dia haomby hatrany a arak'ile tenin'ny tonton foana hoe olohany an'ireo zanakitsika reo fa tsy ho raminy a ho voalohany daholo fa tsisy hoe faharoana fahatelo dia miarabanareo tratry ny taona dia misy zavatra kelikely avy aminay ray aman-dreny a dia tena hoe kely fa mifomanolotra dia inona directrice efa mitsaotsaoka directrice fa ianao koa mamany zanakanay a dia manonona trano ny fiadanana ho anareo mivady
misaotra tompoko. Voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra ny amin'ity fotoana lehibe sarobidy ity izay ahafahantsika mihoana sy miara-mifaly amin'izy mivady ray aman-dreny be, ray aman-dreny ara-panahy, eo anivon'ny onjapeo, eo ihany koa ny madame la directrice ao sy ny vadiny, dia mijoro eto izahay avy eo amin'ny fikambanana CEF izay mbola horesana ihany moa momba azy rehefa avy eo, fa fifaliana ho anay tompoko ny miarahaba anareo vady sy ny ankohonana tratra ity taona vaovao ity, ary hitombo hery ny mpandehanana. Efa betsaka ny vokatra hita sy fantatra ny amin'ny asa izay natao, fa misy izay hoe mbola ho betsaka mihoatra lavitra noho izany, ary ireo ankizy madinika rehetra izay hita eo ireo handimby, ary ireo ihany koa no isan'ny vokatra tao anatin'izany, dia tena hoe voninahitra an'Andriamanitra ary dia mirary soa sy mitsodrano anareo hatrany izahay. Dia misy ny marika kely izay avy amin'ny fonina eo amin'ny fikambanana, dia misy izay hoe hitondra soa araka ny fanomezana iny dia jiro, dia tena ho jiro sy fanasina manerana izao tontolo izao tokoa ianareo. Misaotra tompoko. Gaba tsy dia ho lavaresaka akory fa mankijery fiatsika. Ny voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra, tena misaotra an'Andriamanitra dia misaotra anareo rehetra izay mivady sy ny ankohonana, fa izay tena matsapa eo ambadika eo dia misy mitondram-bavaka na isan'andro isan'andro. Raha tsy mery mivavaka tsy tahaka an'izao, tena samy teny amin'izany hoe tsy tahaka an'izao, araka lazay pasteur teo hoe raha mba misy zavatra izay pitsihan'ny fanahy masina dia na amin'ny rosasa maraina dia efa mifo. Dia atao amin'ny studio indray inona indray iny ato, raha ny tena marina izany miasa amin'ny ordinateur izany tena nampatahotra mihitsy izany, satria izany asa tamin'izany taloha, fa rehefa atao amin'ny radio dia nampianarin'ny tomponay ordinateur ao azy, ary tsisy olona tsokontsony fa dia ampiasain'ny tompo ao dia eto dia misaotra antsika rehetra mitondram-bavaka hatramin'izay nisy ny 30 taona izay navoainga anazy ianao, izany no mitahiry anay, tena mitahiry, ary fifaliana ao anay manao ny asa, fa eo nampifetra nefa najanona efa ela io, fa fifaliana ao anay menakavy fialinao ampiara-miasa manatanteraka an'ilay izy. Raha ny tena marina fitiavanareo anay tena efa tsy voavidy vola amin'ny karena, satria mivavaka ao anay isan'andro mivavaka izany tsy voavidy vola novinanoviana izany, nefa tsy neto fonareo raha tsy manatanteraka mampiseho amin'ny marika ety avelana n'ilay tena fitiavana, manatanteraka koa ny tenin'Andriamanitra hoe mahasambatra manome noho ny mandray, fa raha tsy raisinay iny dia tsy sambatra nareo fa Andriamanitra ny no hamaly zato arivo mihoatra noho izay anatanteraka izay etaetanareo rehetra eo amin'ny fiainareo hatramin'ny zazakely ka hatramin'ny ray aman-dreny. Mino aho fa izy tsodrano ngeza be, aza mandeha mihitsy nareo raha tsy mahazo tsodrano farany, misy tsodrano ngeza be mbola tena manampy an'izay rehefa avy eo dia amin'ny farany keo mahazo bonbon daholo na kely na lehibe, misy fandaminana mba ho mamy ny fiarahantsika sy ny fifankatiavantsika. Dia mirary soantsika ny tompoko hoe hamaly fity antsika rehetra. Misaotra tompoko. Isaorana tranomontsika rehetrarehetra. Publicité. Zay mampiasa ny radio sady mpanao publicité mikirakira ordinateur ny filazana zany dia ohatr'izao raha ny tena marina zany dia tia fampiarabana février ty ny fanokafana ny tsy fanokafana fomba ofisialy fa fanokafana fomba fihavana izay nataontsika teto. Raha sitrapon'Andriamanitra ka mbola sy tonga Jesosy angatahana mba tsy hisy koa ny cyclone
satria isaky ny fotoana ny anniversaire ny radio dia misy ny cyclone matetika fa angatana amin'ny tompo mba tsy hisy zay. Raha tany Antananarivo zay tamin'ny farany teo dia niona rehefa nanetany tery pasteur Mahandry sy Zokomanda dia tany zay mivady dia tena mahita pasteur Sylvain manetana mihitsy tena hitako mihitsy i pasteur Sylvain nisy nadimy dia voandrava dia izy natonoko voalohany anniversaire ny radio 24 diserinandro filazantsara zay fanaontsika isa taona na tokony averina amin'izay dozy izy mirahalahy hoe izy telo mianaka efatra menada tonton Claudia sy tanty Monika voniny zay noho ny asan'ny dada fo tanterahantsika ny herinandro filazantsara. Raha sitrapony tompo zany 24 amin'ny fanokafana tsotsotra mino afan'ny tompo anatrikeo 24, 25, 26, 27 eto amin'ity toerana ity isakariva amin'ny 10 ora sasany hatramin'ny 7 ariva isy fitoriana herinandro filazantsara. Zay manana bus dia mba manatona dia mba alamina bus amin'ny ariva io. Ny 28 isy ny gala évangélika entiko no atao zay tarihan'ny pasteur Mahandry hoe mahafantatsika fa izy manajer ny rijina solondehibe zany hoe ny hira rijina solondehibe mety isy vitsivitsy eo fa ny groupe de lance Antananarivo ho avy eto hiaraka aminy amin'ny fotoana io amin'ny gala évangélika zay manomboka amin'ny mbola 8 eo izy satria mbola misy fandaminana ny lafin'ny teknika na amin'ny telo sasany na amin'ny efatrano fa mety arivariva izy efa manasa tsisy vidividirana gratuit dodolo zany rehetrarehetra zany fa raha misy fandresendahatra ao anao dia toano ny asan'Andriamanitra indrindra hoentina mbavaka izay. Ny manaraka ngamba tiako aperaka ihany mety efa eninareo ny amin'ny radio nanomboka tamin'ny 15 novembre dia nanokatra cellule de prière kely ao amin'ny foben'ny radio sy ny école dia misy fitaizana zay atao zany amin'ny roa sasany hatramin'ny 4 ora sasany isaky ny asabotsy zay anasana antsika rehetra na ny lavitra na ny akaika andray anjara eo moa izy ireo rehefa avy eo efa misy ekipa kely tsotsotra kely fa ho avy eo vitanareo fa anambara amin'ny filazantsara amintsika tokoa ireo cellule kely zay misy ao ireo dia zay ngamba ny fo zay ny lava fa eninareo any amin'ny radio ny dodolo ny Tsipriana rehefa manaraka misaotra tompoko tahiny Andriamanitra dao tompoko. Mankasitraka tompoko saorana trano moa ny fiangonana rehetra zay niara-ny asa isika rehetra zay niara-ny asa ao ny mpanompon'Andriamanitra rehetra mety hoe misy ny any anatinatiny tsy hita maso dia tahin'Andriamanitra ray aman-dren'ny mpianatra ny mpiainy jiro sy fanasina ny onjam-peo jiro sy fanasina dia ankasitrana dia ao zao ny hita maso eto isaorana ny pasteur Ndrina mivady ao amin'ny finoana sy fanasitranana Brovera Epafra sy pasteur Andry ao ihany koa révérend mivady ao amin'ny Anglikana sy ny mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra zay mety hoe misy mampiely baiboly ay presbytera ao amin'ny Anglikana dia ny mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra any ny zoko ray aman-dreny any anatinatiny mety hoe tsy hita maso fa miarahaba ary mankasitraka tompoko ao anatin'izany hiditra avy hatrany isika amin'ny fandraisana anjara ny mpandray anjara rehetra dia voalohany ao amin'izany ny école privé jiro sy fanasina dia voalohany ny hira faneva ny école privé jiro sy fanasina dia aorianan'izay ny hira faneva ny 10e anniversaire ny école privé jiro sy fanasina faharoa ao anatin'izay école privé izay ihany fahatelo dia misy danse ataony préscolaire dia fahaefatra misy hira ataony primaire fahadimy ao anatin'ny fandraisana anjara voalohany zany amin'ny école privé jiro sy fanasina dia misy hira ataony mpampianatra dia ny fahasoavanao ny tarika ny fanilo dia ny ray aman-dren'ny mpianatra mpanao lalana bodikely zay zany dia aorianan'izay tojo rahalahy tojo misy fandraisana anjara ataon'izy ireo amin'ny hira anankiray rainay any an-danitra amin'ny fiteny anglisme izy eo dia fahatelo manaraka an'izay sakaiza madame Vololona
tsara ianao a dia hoanao tsara ianao ny voalohany dia hoanao a dia faefatra ny AEF zokomirana sy zokotafita ao amin'ny CEF dia ny fahadimy cellule de prière vondrombavaka jiry sy fanasina dia zokomirana CEF dia fahadimy groupe de louange finoana sy fanasitranana araka amin'ny zokery rahalahery dia ny hira ho anao rijarasolony raibe sy derao ny TGC dia aorinan'izay famaranana dia misy hira ataontsika dia araka ny teny teo misy tsodrano tena goavana be satria mpanompon'Andriamanitra ray aman-dreny zoko ray aman-dreny izay tena hoe tsodrano anao amin'ity 2026 ty dia za teteny aminao za mandeha aloha dia horaisitsika avy hatrany amin'ity antanana ary ny école privé jiry sy fanasina tondratsika amin'ny raha faneva ny école privé jiry sy fanasina dia efa miomakomana araka an'izay ny tany saina teo izay miakatra avy hatrany Miondrika daholo aloha ivava. Mipetaka loatra ary. Eto, miondrika daholo aloha. Miondrika daholo aloha. Dia ataontsika rehetra hoe isan'ny hotely taina demande daholo. Taina Andriamanitra daholo isika rehetra izay tonga eto. Sekuliziro si fanasina mikulu vatana saina fana ulu pirene na valuna siluluna jamanitra ianareu no fanasina peasinahu ulu banuna ianareu no fasavana uanisa Isa, you are the sun, Satravia, you are the Latanea, vous êtes le ciel, c'est la terre, et la lumière du
ia mbola veantsika indray mandeha ilay izy a tea tanana be aloha Sekuliziro si fangasina mikulu batana saina fana ulupirene na vanuna si uluna jamanitra ianare no fanasina beazina ulumbanuna ianare no fazabana humanizao tuturisa you are the sun set of the earth you are the light of the earth vous êtes le ciel c'est la terre et la lumière du monde ia satria mira faneva moa efa natao teo a dia ny préscolaire zany a tonga dia mijanona eo a manao danse a dia ny ankoatran'ny préscolaire aloha midina dia aorinan'izay ny primaire efa miomana avy hatrany a ae eo ambanika ny préscolaire aloha dia efa eo ihany nareo rakizy a aleo eo ihany rakizy a dia ny préscolaire eo ambany a dia afaka makasary ihany moa zay makasary a tia tanana be tsika andreto a préscolaire mahafinaritra be reto a anomana dio atsika izy ireo a ay niakatra indray ry zareo a tsy maninona ia sady eo hita tsara aoriana miomana ny primaire dia aoriana primaire ny mpampianatra
Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord, hallelujah, praise ye the Lord. Praise, what's that? It's a yippee yahoo, way to go, God! Praise, what's that? It's a yippee yahoo, way to go, God! Aiza tiatanantsika re akasitrana andreo préscolaire reo atao anatin'ny dia zay nataon'zareo mbola sivy tia-tanàna mafy be voninahitran'Andriamanitra miomana avy hatrany ny primaire ao anatin'ny hira Jesus loves us, me this I know, for the Bible tells me so. Little ones to me belong, bearing past his song. Yes, Jesus loves me, loves me. Yes, Jesus loves me, loves me. Yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Loves me, yes.
Ankasitrana be reto primaire reto a antona izay hira mahafinaritra be zay a ny mpampianatra efa miomana miakatra zany mpampianatra aorianany mpampianatra ny ray aman-dreny mpianatra dia vita zay a dia raha latojo a tondratsika ao anatin'ilay rainay any an-danitra fa amin'ny fiteny anglisy lizy a mpampianatra hitondratsika amin'ny hiran'ny fanilo a izay mitondra ny lohateny kira hoe fahasoavanao dia ny ray aman-dreny efa miomana aorianan'ny mpampianatra ao ary manasa anareo a mpampianatra manasa tompoko a reo a ny mpanabe izay mikolokolo mpianatra andao tsika mba ite tanana ho azy reo a tahin'Andriamanitra manokana ankasitrana hatrany a metsika azy ireo ny sehatra mialohan'ny andraisan'ny mpampianatra anjara tompoko a dia faly miarahaba ny tonton vady izahay a noho ny fahatratrarana zao taona vaovao zao dia misy andin-tsoratra masina izay ntsoanay avy ao amin'ny baiboly ho atolotray ho an'ny tonton vady a ho fiarabanay azy dia ao amin'ny Samuela toko voalohany andininy fahaenina amby roapolo Samuela voalohany toko fahadimy amby roapolo andininy fahaenina izay manao hoe tsara antitra ianao tsara antitra ianao tsara antitra ianao fiadanana aneo anao ary fiadanana ho amin'ny ankonanao ary fiadanana ho amin'izay rehetra fiadanana ho amin'izay anananao rehetra amen miala tsiny moa fa tena mafana be ty dia manaraka izany dia misy rehefa tonontaona ohatra izao moa dia manolotra ny solombody akoho ny zanaka ho an'ny ray aman-dreny a dia ampifaliana no anoloranay izany tompoka dia mirahasoa indrindra ho tahiny tompo hatrany Ah, 1, 2.
Tompo tsy mba toy izao ao raha tsy ny fahasoavana hoe tsy mba toy izao ao ry tompo raha tsy ny famindraponao zava-pona niezaka vita raha tsy ny fahasoavana hoe ny fikasako ane tsy tafita raha tsy ny famindraponao raisorery tompo ny fisarana ianao e raisorery tompo avy ao anatiko ao e raisorery tompo ny fiderananao e ny fankasitrananao avy ao anatiko ao e ratereko irandro lasady mbola fahasoavana hoe olombena nalefa monjena no ny famindramponao tsara rehetreo amin'ny fiainako mbola fahasoavana hoe noenoinao ane ny tarainako no ny famindramponao raisorery tompo ny fisarana ianao e raisorery tompo avy ao anatiko ao e raisorery tompo ny fiderananao e ny fankasitrananao avy ao anatiko ao e de zany aza tsy anararotrao no ny famindramponao e ny sitrakao ataoko eo aloha tsy andraraky lombiandoha vononao nijoro hatrany mba ho voninahitra hoe tsy amieriko anefa izany fa no ny fahasoavanao raisorery tompo sarana ianao e raisorery tompo avy ao anatiko ao e raisorery tompo ny fiderananao e ny fankasitrananao avy ao anatiko ao e ny fankasitrananao avy ao anatiko ao e Sotra tompoko isaorantsika ny mpanabea tao anatin'izay hira ny faniloa fahasoavanao izay miakatra avy hatrany a ny ray aman-dreny ny mpianatra dia aorinan'eo fa miomakomana rahalahy tojo amin'ny hira izay hoentiny amintsika eto Lord's Prayer dia aorinan'izay a sakaiza madame Volola tsara ianao dia ho anao dia ny AEF zoko mirana sy zoko tafita raisitsika avy hatrany a ny ray aman-dreny ny mpianatra ndao antsika tia tananao nreto ray aman-dreny a izay mikolokolo sy manabe zanaka ao amin'ny jiro sy fanasina solotena moa izy ireo a fa mino fa maromaro a fa solotena ay modily izy a dia efa homakomano a ny fakantsary raka izy raha afaka makasary any maman sy papa
aizany teatanatsika zay Tomirodana ny tontolona maizina ny lalanao manodidina tomaneso anao hoe aiza ny andriamanitrao oh yeah azambola kifatitavitra ny story zay You don't have to worry no more. If I don't get gigsy, I did now. Come back to Kiva. Panola la nis, panola la na. So sufera nis, so the man child. Oh yeah, panola la nis. Sembra visto ancora con Gesù stiatana cosa vede. Sei mai capacità. Se sono da mangiare oh yeah Lazarus cos'è famate farana che fa tu canto oh hanno divina chiaria e chiamna se sono da mangiare as I'm looking for take down story. Now I call you, don't have to worry no more. If I don't get it, I did now. Mama, to keep on. No la la me, no la la no. So bad I know, so the money child. Oh yeah, but no la la me, no la. Se sono le mani Teatanana. No need to worry, just keep on believing.
Sitraka tompoko voninahitra ny tompo aisorana ry zareo a mampianatra mandivy ianareo sa tsy mampianatra sa rehefa misy fety azonay atsona manokana ny ray aman-dreny mpianatra dia tanana ho an'zareo atrantsika raisina avy hatrany a raha latojo a dia orinan'izay sakaiza dia fandaminany kely zany a satria misy taona dia lasa tany orina foana isa-taona dia mba mpakaritsika kely aloha ny groupe de loanzy finoana sy fanasitranana zany a aorinan'ilay sakaiza mandamy vololona tsara ianao fa resitsika avy hatrany raha latojo ie faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a solo tena ihany avy amin'ny sekoly kristiana ami na art music ministry raha mifampiresaka tamin'ny tonton moa zany a dia hoe ampafantaro kely ihany fa zao dia misy tsy mahafantatra ie art music ministry a sekoly alakaray a mampianatra mozika mitaizan'ny ankizy a tanora lehibe ihany koa eto afianaratsoa misy branche maromaro misy eo aminay a ny eo amin'ny ami a ao ny UFCS na université of Fianarantsoa choir school zay fiara-miasa amin'ny université dia ny tena mahakasika atsika misy ny branche alakaray hoe voatsara zay a izay iarahana miasa akaiky a amin'ny sekoly a jiro sy fanasiny dia zay mombamomba kelinay fa nasaina moa zany a dia mijoro ety ihany ie tamin'ny fiangonana voalohany mafy ny ady fa ny fiainan'ny kristianina tamin'izany fotoana zany a ninoninona mitsanga na fahoriana na fijaliana na fifaliana dia tsy misaraka amin'zareo a ny vavaka dia mivavaka lakaray tena iraisan'ny kristianina rehetra dia ninona vavaka nampianaran'ny tompo dia zay no hira izay ataotsika zao dia somary mafimafy ihany mijoro eto a fa mangataka anatsika ikipy a hivavaka iaraka amiko a ao anatin'ity hira ty tsy hainareo ny feoany fa ny toniny a haitsika rehetra fa ataotsika amin'ny teny vahiny a izy ity fa ny teny gasy a hainareo fifaliana zao a andao ataotsika mivavaka nampianaran'ny tompo ndao ary hivavakatsika
Sosoto. Kasetraka andralatojo a za efa taokany amin'ny amin'ny Jerosalema vaovao za moa nanakipy masy ihany sady nahitratro kely ihany lay izy a fa ay mbola eto amin'ny tombojo ia tena mahafinaritra mampianatra feo ry zareo a reny nanao violon tamin'ny voalohany tao ihany koa mampianatra violon ry zareo a fotoanantsika mandeha raisitsika avy hatrany ny manaraka fiadanana tompoko ny sakaiza dia faly miaraka faly aminareo ary mankasitraka indrindra tonton Stantine tamin'ny fanasananay hiaraka ifaly amin'izao fankalazana ny taonao meza tompo ny taonao vaoantsika izao sady fiarabana anareo mivady raha teo ao anatin'izay dia hira anankiroa no man'ny sakaiza famelohany anaovanay ny hira dia mba te hitondra kely anjara biriky izahay amin'ity fotoanandroany amin'ny asan'Andriamanitra izay tanterahanareo mivady dia mirary sohatra any hatrany tompoko. Ho anao sy tsara ianao, ho anao inona moa lazainy hira ho anao amin'ny vanim-potoana tahaka an'izao araky ny efa nitarihan'ny zokiasina antsika teo dia manao jeritodika isika hoe aiza ho aiza isika ary fotoana fanaovana fanavaozana fanolorantena somary nampieritreritra kely ihany le tantarainy teo amin'ny fijoroana vavolombelona ny asa fitoriana nataony tany Atsimotany fa tena miombona aminy satria misy ihany koa fotoana izay anaovana fitoriana dia tohatry ny hoe mitory fotsiny any anatin'ny tany karakaina atao tsisy vokatra kanefa ao anatin'izay dia mipitsika foana fanan'Andriamanitra hoe no ho ahy no antony nametrahako anao amin'izao tontolo izao ho an'i Jesosy ny antony namoronana antsika eto amin'izao tontolo izao ho an'i Jesosy ny antom-pisitsika ka na iza mandray na iza tsy handray dia ho an'i Jesosy foana ary mandroso amin'ny asany foana isika ho anao manambaran'izay hoe anao an'i Jesosy isika dia ny manaraka an'izay tsara ianao manambara hoe mitory isika manao ny asan'Andriamanitra isika manambara ny fahatsarany Jesosy tsika mety misy tany tsara izay ny rariana hoe tany tsara isika rehetra mety misy tany izay tsara-dalàna nefa no velabelariny zokiasina teo le izy fa tena izay no ambaran'ity hira io mitantaran'ireo karazana tany anankitelo ireo dahoary hiaraka iteran-tompo isika hiaraka anavao fanolorantena ho an'i Jesosy isika ho anao raha azo atao ho anao ny voalohany dia tsara ianao ny faharoa. Pianarinao itianao huanao
Jesúsy. Amen. Amen. Iaraka irandray isika anambara hoe mitorytsika na mandray na tsy mandray mitory satria zany ny antom-positsika tsara ianao. Nefanana mafy fotsina no inapa matokizo tontolo izao sy ireo rendrarendra ovara izao sy ny ankohonako de anompoanao raha mbola miainako ka anandratra ny anaranao avo Jesosy Kristy io fandifa hasoavanao ihany no matozao ay mbola famitramponao hatrany hatrany zao ianako izao ka fiderany fankalazano ilakio samanako ho fantatr'izao tontolo izao fa tsara aminao Isindako rotombana noy nany atsotombana ndray nefa tsy tanaty fofaparatra fa finy tsy mamiliaro tsy mety afapofako sara izao sy ny ankohonako de anompoanao raha mbola miainako ka anandratra ny anaranao avo Jesosy Kristy fandifa hasoavanao ihany no matozao ay mbola famitramponao hatrany hatrany zao ianako izao fiderany fankalazano ilakio samanako ho fantatr'izao fa tsara aminao
toaiko sy miankonako de ampanao raha mbola miainako ka anandratrao ny anaranao avo Jeso sy Kristio Fandifa hasoavanao ihany no matozahoay mbola famindramponao hatranitrany izao ihany nako izao ka fiderana fankalazana no irako sy amanako ho fantatrisa fa tsara anao Fandifa hasoavanao ihany no matozahoay mbola famindramponao hatranitrany izao ihany nako izao fiderana fankalazana fantatrisa fa tsara anao kasitraka tompoko a tena tsara ny tompo a tsara ihany koa fiderana misy teny zay Kolosiana toko 7 hoe saino zavatra ny ambony a dia hoy izy ry jarasolo lehibe live sary an-tsaina fa tsy haiko moa zany nagadina contrive ina le faraparantao fa ohatrany hoe maka sary an-tsaina ohatrany hoe miara-mandeha amin'ny Angely Gabriel any an-danitra miaraka amin'ny lira faraparany teo a mahakasitraka tompoko a tahin'Andriamanitra raha itsika avy hatrany a ny groupe de louange finoana sy fanasitranana be nanarony sehatra tompoko nanao ny tompo hatrantsika eny tompoko manonona ny fiadanany tompo amintsika rehetrarehetra izay avy amin'ny fiangonana finoana sy fanasitranana hitanareo amin'izao moa fa solitena izahay neto a dia ialana tsiny indrindra fa tsy miala tsiny hoe tsy anao a anao zay hideran'ny tompony atongavanay dia ataonay ty a na dia vitsivitsy ary zay ny tonga eto manarakaraka an'izay a dia miarahaba ny radio évangélika Jiros Fanasina ihany koa taona manan-danja ho an'ny radio ty taona ty a satria 30 taona be zao dia tsika hitehaka ho an'Andriamanitra tsy mora no nitazona ny zany onjam-peo a tsy commercial fa tena hoe onjam-peo mamoaka ny ao am-paosy a mandritra ny 30 taona fa tena hita mihitsy hoe misy tanan'Andriamanitra miazona ny zany onjam-peo zany a dia hihoatra lavitra ny tamin'ny 30 taona lasa ny 30 taona ho avy a anambinan'Andriamanitra ny zany onjam-peo zany etona koa zay a dia miarahaba ny tanty Monika sy tonton Claude mivady manokana amin'ity andro androany ity satria androany moa no natokantsika iarabana azy mivady a dia Andriamanitra ne a ampitafy a fahasalamana feno anareo mivady a tena hoe hifanantitra amin'ny zanaka manjafy a dia mba ho tratran'ny 30 taona manaraka ny onjam-peo indray amen amen be zany a dia tahin'Andriamanitra manokana misy moa ny valopy izay tsy hita zay maharatsy azy a ho marika fankasitrahana kely a ho anareo mivady kely dia kely fa mifony aman'olotra no be dia be a misy fo anankidimy zao ny anay eto a mbola misy maromaro tsy tonga eto any tokantrano any a fa solitena ny fo anankidimy a dia fonay anankidimy koa ngeza be manolotra an'le izy ho anareo mivady mankasitraka to dia azafady vetivetika aloha mba soloana kely le tombokely soloana an'le hoe dia raha ho azafady azafady tompoko dia hideran'Andriamanitra tsika ho an'izay mahay dia miaraka aminay a sy natea-tanana afaka mandeha ihany koa tsika ao anatin'le satra tompo eo ary
ankalazao lay tompony zao rehetra izao tezao ilay mpanjaka terao mandraky izay terao ankalazao lay tompony zao rehetra izao terao ilay mpanjaka terao mandraky izay lay tompony zao rehetra izao terao ilay mpanjaka terao mandraky izay terao ankalazao lay tompony zao rehetra izao terao ilay mpanjaka terao mandraky izay ankalazao lay tompony zao rehetra izao terao ilay mpanjaka terao mandraky izay terao ankalazao lay tompony zao rehetra izao terao ilay mpanjaka terao mandraky izay oi zao izao mirana Mite afatanale Mite afatanale Mite afatanale Nawira siandi Nawira siandi Nawira siandi Nawira siandi Nawira siandi Mite afatanane Mite afatanane Mite afatanane Mite afatanane Miubia mafue Miubia mafiwe Miubia mafiwe Miubia mafiwe Miubia mafiwe Nawandiani Nawandi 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 Andakiran Pir Dawi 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 Cigarette lazo Hosanna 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 Hallelujah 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 Hosanna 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 Hallelujah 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 Hosanna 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 Hallelujah Hallelujah Hosanna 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 Hallelujah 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 Hosanna Hallelujah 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 Hosanna Hallelujah
ankalazao lay tompony zao rehetra zao terao ilay mpanjaka terao mandraky zay terao ankalazao lay tompony zao rehetra zao terao ilay mpanjaka terao mandraky zay terao mandraky zay terao mandraky zay. Alleluia. Asivy tia-tanana mafy n'Andriamanitra. Tsara no mideran'Andriamanitra, tena tsara. Ny zavatra tena tsara rehefa mideran'Andriamanitra dia le misy pitsopitsony kely diso ohatr'izay. Any e, tena hita mihitsy tsy avy amin'ny hery ozy izy, tsy avy amin'ny tanjaka, tsy avy amin'ny hery, tsy avy amin'ny fahaizana, fa avy amin'ny inona ohatr'a izy ny tompo? Avy amin'ny fanahiko i Jehovah tompony maro. Ianao koa aza menatra rehefa manao zavatra, fa ny fanan'Andriamanitra miasa ao anatintsika. Tsy natao ireharehanana ety ambony ety. Any e, zay tsy mirehareha, fa zay kosa mideran'Andriamanitra. Tsy manao spectacle zay fa hitarika anao hideran'Andriamanitra. Amen. Dao tsika mbola hideran'Andriamanitra. Zay mety falta, zay mety falta, zay mety adala, zay mety adala. Niacha tamanay, niacha tamanay na. Nefa netinao, anuni fitiavana, anuni fitiavana. Niavuchinirana, niavuchinirana. Niazumizali, niazumizali. Zao Uya nawe Velu nawe Ilwadu dene Simpapa desane Vitizi zai Yanole velu na mandaksai Yano manzake Yano panzake Nilada fa Iberini zai Marizane Jwane zotuntulizao Yirane naranawe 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 Numali sinandwa Numali sinandwa Arambula If I need to know, Manda pia vikwa, Manda pia vikwa, Utuana udayandra, Utuana udayandra, Isana, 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 Zore chizawa, Zore chizawa, Ahuya nawe, Avelu nawe, Pelodu dele, Simpapa desane. Panzake Nilazafa Giverini Jai Marinzane Jayan Chwane Zotutulizao Hirane Naranawe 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 Oh
irany anaran'ny tompo a irany anaranao izy izy a inira farantony a mialohan'ny amarana ny mpandray anjara satria efa marany zao fa mialohan'ny farany a dia atsika rehetra miara mandray anjara dia mandray nitsodrano a ny AEF araka amin'ny zokomirana sy zoko tafita ny CEF dia aorinan'izay ny cellule de prière vondromavaka jery sy fanasina araka amin'ny zokomirana ihany koa CEF dia raisitsika avy hatrany zareo AEF sy ny CEF miaraka amin'ny zokomirana sy zoko tafita tia tananao ny tompo hatrantsika ndi zareo a tondradia amintsika dia tsy haiko hoe mila micro kely fa sy adony dia andiry zareo a melohany zavatra rehetra dia vavaka antsika tompoko raha eo misaotranao fa tonga ny fotoana izay efa napetraka eto am-pelantananao dia aokainao ny sandratra fa izay kosa hetry ary zay rehetra horesahana eto dia ho voninahitry ny anaranao rery ihany ary apetrao ambavako ny tempahindrena mba tena izay avy aminao no ambara ho voninahitry ny anaranao rery ihany amin'ny anaranao Jesosy Kristy amen. Eny tompoko efa natao teo ihany moa izany ny fiarabana dia mbola tsy sasatra maneho fiarabana sy mirahasoa dia hotahin'Andriamanitra ny fiadanan'ny tompo ho ao am-potsika tsirairay avy tsangany eto ny tenako izay solotena ihany eo anivony fikambanana CEF izay efa natsidika teo ihany moa izy dia rehefa fotoan-dehibe tahaka izao misy ny fanasananay dia tombontsoa lehibe tana raisinay ho tombontsoa lehibe sy hoe ararotinay foana arak'izay azo atao ny mampahafantatra ity fikambanana izay ny atsony tompo anay ity ny CEF dia raha alavaina le izy dia amin'ny teny vahiny hoe Child Evangelism Fellowship izany hoe raha dika amin'ny teny tsotra amin'ny tenyntsika dia hoe fikambanana mitory filazantsara amin'ny ankizy mino aho hoe misy ankizy efa mahafantatra eo dia mialatsiny ihany koa fa zao vao hiteny anarana manana anarana anankiroa moa izany ny tenako Patricia ny anarako fa rehefa eny amin'ny ankizy dia hoe Zoko Patricia ny antony mba tsy hisy elanelana be eo aminay sy ny ankizy ny CEF eto ampandohana koa dia mialatsiny fa tokony ho eto ny taleparitra fa no ny antony manokana dia tsy afaka izy tonga eto fa nampitondra ny fiarabana sy ny firarian-tsoa ihany koa tompoko ny CEF efa niorina tamin'ny 7:telopolo tao Amerika tamin'ny alalan'ny Andriamatoa Jesse Overwatcher na koa hoe Monsieur O tamin'ny 4:7 izy no tonga tao Antananarivo ary tamin'ny taona 2010 izy ny tonga teto Fianarantsoa tamin'ny alalan'ny missionnaire Drisy Marly minao hoe misy mahafantatra azy misy ihany koa nefa mbola tsy mahafantatra fa zareo moa izany efa 3 taona lasa izay nody any Afrika Atsimo ny CEF misy maneran-tany raha nataony fijerena amin'ny ankapobeny dia ao amin'ny Corée du Nord sisa no tsy misy ny CEF fantatsika fa ny Corée du Nord dia tena mihidy be amin'ny lafiny rehetra mihitsy dia nisy sangisangy kely moa nataony mpiara-miasa hoe ngamba ny raha misokatra io dia tonga ny farany ohatrany hoe io sisa le hoe tsy maintsy ho tonga ny farany izao tontolo izao ny filazantsara dia
tonga ny farany fa tsy fantatra moa izay fa ny tompo no malala fa ny anjarantsika dia mitory ny filazantsara. Ny CEF manao asa mitory filazantsara amin'ny ankizy izay eny amin'ny toerana rehetra na io eny amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana izay saorana ihany koa ny eo anivon'ny sekoly privé jiro sy fanasina fa anaovana izany asa izany. Dia eny anivon'ny fokontany, eny anivon'ny hôpitaly na ny akany amin'ny toerana rehetra izay misy ankizy dia izany CEF anaovana izany asa izany avokoa. Eo ihany koa ny tambajotra serasera dia misy ihany koa any. Eo anivon'ny ainao manjery dia misy ihany koa ny radio jiro sy fanasina izay mahariky kely eto ihany koa fa ny tonton Claude mivady no anisany koa izay fitaovana nampiasain'ny tompo nanokafana ny asa teo anivon'ny sekoly privé anankiray izay nankalazana moa ny 10 taona tamin'ny voaingana kely izay tena hoe voninahitry ny tompo fa tena hoe matoa mahatratra izany taona betsaka izany dia misy vokatra ao. Ny CEF ihany koa dia mampiofana ny olona rehetra izay manana vesatra ao anatiny te hitory filazantsara amin'ny ankizy. Miara-miasa amin'ny fiangonana mino ny ray sy zanaka ary fanahy masina ary mifototra amin'ny baiboly tenin'Andriamanitra. Ny CEF izay fitaovana nampiasain'Andriamanitra tao ampon'io mpanompon'Andriamanitra Monsieur O io izay natsapany hoe tena zava-dehibe ny toriana filazantsara amin'ny ankizy na dia hatrany amin'ny ankizy kely indrindra dia efa afaka hitoriana filazantsara. Misy oam-pitenena izay hoe raha ohatra misy ka hoy mpanompon'Andriamanitra iray hoe raha misy ankizy ray afaka ny overy dia misy ankizy ray afaka ny ovovonjy. Ny ankizy tsirairay dia manana anjara lehibe amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy ny famonjena nataon'i Jesosy Kristy. Tsy misy fanamariana kely, tsy misy hoe ankizy anjely izany. Ny olombelona rehetra dia samy nanota teo anatrehan'Andriamanitra, samy nandova ny fahotana tany amin'ny Adama sy Eva. Mila famonjena izy ireny. Ny CEF na dia mbola ankizy dia efa ampiofanina ataontsika hoe amin'ny 6e eo izy 6e 5e dia efa ampiofanina hitory filazantsara amin'ny ankizy namany. Tena efa manao izany zahay ary misy fitaovana ampiasaina mahomby ahafany mitory ary tena misy vokatra izany. Tena mahomby be rehefa hoe samy zareo samy ankizy no mitory. Manofana ihany koa zahay ado antsoina hoe TKA tanora kristiana Amperinasa eo amin'ny 13 taona ka hatramin'ny 15 taona eo izany ankizy izany dia hofanina koa izy ireo hitory filazantsara. Misy ankizy tena manao izany na dia mianatra any amin'ny collège zareo dia tena hoe manao ny asa ary misy vokatra izany. Mampiofana ihany koa tanora ny olon-dehibe izay manana izay vesatra izay. Eto dia misy tenin'Andriamanitra izay manambara ary maneho ny mahazava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra, eo imasin'Andriamanitra andreny ankizy ireny. Tiako raha mba raisinao ty tenin'Andriamanitra ity dia vakianao milamina ny trano fa raisina fotsiny ny 2:4 ny tenin'Andriamanitra dia ao amin'ny Matio 7:2 ka hatramin'ny 4:4. Ho hitanao hoe manahoana ny lanja ny ankizy eo imasin'Andriamanitra. Fa raha raisina ny 2:4 dia hoe fa tsy sitraky ny rainareo izay any an-danitra raha overy na dia iray aza amin'ireny madinika ireny. Isaoran'Andriamanitra ny amin'ny pasteur Asina izay efa nanatsidika ihany koa ny amin'ilay Marka 4:5. Tadidinao ve? Donc hoe mamiaraka verintsika azafady. Inona ilay tenin'Andriamanitra teo? Mandehana
any amin'izao tontolo izao nareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Olombelona ve ny ankizy sa tsy olombelona? Olombelona izy ireny. Nisy mpiara-miasa aminay izay nanao asa teny anivon'ny fokontany dia raha nanao fikambanana vaovao mafaly moa ny tsona azy rehefa eny anivon'ny fokontany fikambanana amin'ny sekoly izy raha eny amin'ny sekoly dia nanao fikambanana teny amin'ny fokontany tia namanay anankiray dia nisy ankizy tena nandray tsara ny teny nankatoaviny le izy ny inoany ary inona ny zavatra nitranga taorianan'izany nataona ny ray aman-dreniny niditra tany amin'ny fiangonana. Moa tsy zava-dehibe ve izany? Moa tsy izany ve ny tena mba faniriany mpitory filazantsara rehetra hoe ny ankohonana tena hoe hanompo an'Andriamanitra. Tena zava-dehibe izany. Eto dia manentana antsika izahay. Ny tanjon'ny CEF dia anankitelo lehibe. Mitory filazantsara amin'ny ankizy lahy sy ny ankizy vavy. Manampy azy ireo hitombo ara-panahy ary mampiorina azy eny anivon'ny fiangonana kristianina. Dikan'izay tsy hoe rehefa hitory eny amin'ny fokontany izahay dia hitaona ny ankizy ho any amin'ny fiangonana misy anay. Tsy atompoko. Ary ny CEF koa dia tsy fiangonana fa miara-miasa amin'ny fiangonana dia mitoetra ho fikambanana foana izy. Raha misy any amin'ny tokotanintsika any hoe atao be da be ankizy ety izany, manahoana ny toetra n'ireny ankizy ireny sy ny fombany? Raha fantatrao hoe tokony hitoriana filazantsara, atsoa izahay ianao koa afaka miofana dia mitory filazantsara amin'izy ireo indray mandeha isan-kerinandro fa ho hitanao nge ny vokatra dia mino aho hoe efa mangy ianao sahady ny tompo. Raha manana etaeta ianao dia hanao an'izany asa izany. Tena tsampanay amin'izao fotoana izao hoe le tenin'Andriamanitra hoe betsaka ny vokatra fa ny mpiasa ny vitsy. Manerana izao tontolo izao efa misy manerana Madagasikara dia efa misy daholo hatrany amin'ny distrikta ambanivohitra lavitra any dia efa misy ny asan'ny CEF daholo. Kanefa mbola be dia be ny sekoly sa ny toerana sy ny tanàna izay manana etaeta fa tena hoe mbola vitsy ny mpiasa. Na dia efa zalazaina hoe mibetsaka ihany fa tena marina ny teny tompo rehefa misokatra dia nefa tena hoe mila olona hiara-hiasa. Dia mino aho hoe hamangy ianao ny tompo dia hanantona anay ianao fotoana mety dia miresaka tsika momba ny raha te hiofana na te hiara-hiasa amin'ny fikambanana CEF. Saotra tompoko. Mbako manana ny fiarabana izay efa netiny mpendraikitra tao amin'ny CEF teo fa za indray dia saika ampafantatra aminareo momba ny AEF izay izahantsika ho fofoa satria efa lavalava ihany izay ny AEF dia fikambanana anankiray mitory filazantsara ihany koa fa amin'ny fomba hafakely indray ilay izy amin'ny alalan'ny CFP, Centre de Formation Professionnelle, manofana ny ankizy amina resaka zaitra, broderie, pâtisserie sy ny maro samihafa. Raha lininareo dia afaka mandalo fa eo akaiky ny jiro fanasiny eo no misy anay. Dia vehivavy no faninay klasy mandry mandritra ny 10 volana. Manana ny mpanorona anazy ny AEF dia fiantsonay anazy moa hoe Papa Marcus sy Maman Renate, zareo dia any Suisse any izy no mipetraka fa mamatsy ara-bola sy tompony nanokona ny AEF. Dia misy centre anankidimy izay eto Madagasikara, eto Fianaratsoa, Atsirabe, Mananjary, Morondava ary Tuliara. Taloha ny AEF dia fitezana zaza kamboty moa zany na sahirana. Fa amin'izao izy efa lenteneniko teo hoe CFP agré par l'État zay ara-panjakana zany, maha-certificat ara-panjakana ny ankizy rehefa miofanao aminay, sady ihany koa maha-certificat any ambony ihany satria mandritra n'ilay 10 volana dia hitoriana ny filazantsara ny ankizy ao manodidina ny 15 taona no miakatra no raisinay. Misaotra betsaka anareo naharitra ny aino ka sitraka tompoko. Christine
fahazavana Kristy ny fahazavana Saotanano ny fahavalana Andiny ny faharomby Zao ny fahazavana zao tontolo zao Izay re manaraka ahy Tsy mba handeha maity Fa anana ny fahazavanay Saotanano ny fahavalo Andiny ny faharomby Ding dong, ding dong, ding ding dong. Tesoro ilay fahazavana. Tesoro ilay siwana. Tesoro ilay fahazavana. Karais fitenizo, itong si pamunzin kailanlo. Karais fitenizo, itong si pamunzin kailanlo. Ding dong, ding ding dong, ding dong, ding ding dong. Eto izay dia manasanao mba hitsangana mba hanao an'ity didy miaraka aminay ianao raha mba sitraka ao dia afaka mitsangana daholo fa didy sarotra be ilay izy fa mora atao fiderana an'Andriamanitra daholo izany. Ia misy dia anankiray a dia mahavity zay dia mamarana angamontsika raha tsy diso a misy dia anankiray mbola ataony zareo a yeah, yeah. Oh, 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 oh.
ma route quand il est à mes côtés. Qui pourrait se lever? Aucun ennemi ne peut. Sa main va me garder. Il me protège chaque jour. Il me parle dans la nuit. Il me guide, il me conseille. Il éclaire mon esprit. Même dans l'ombre profonde, sa lumière me conduit. Et j'avance en confiance car sa parole me bénit. Je réussirai, il me l'a dit, je réussirai, il me l'a promis. Son amour me fortifie. Avec lui je suis un conquérant, oui. Chante avec moi. Il est merveilleux, il est merveilleux. Oh oui, mon Dieu est bon. Oh oui, il me protège, il me guide joyeux. Il me conduit pas à pas vers ma bénédiction. Oh oui, il est merveilleux. Il est merveilleux, il est merveilleux. Oh oui, mon Dieu est bon. Oh oui, quand il marche avec moi, je deviens victorieux. Chaque jour, il me mène vers ma réussite. Oh, mon Dieu ne ment jamais, sa parole est vérité. Quand tout semble fermé, lui seul peut tout ouvrir. Il me montre le chemin. Il connaît mes projets. Il prépare l'avenir bien avant que respire. Oh, oh. Je lui demande, il m'exauce. Tout est clair dans mon cœur. Il sait ce qui est bon. Il éloigne la peur. Avec lui je me lève. Je deviens un vainqueur. Je célèbre sa présence. Je danse pour le Seigneur. Oh, il est merveilleux. Oh, il est puissant et glorieux. Oh, quand je marche avec mon Dieu, je ne serai jamais faible, mais victorieux. Il est merveilleux, il est merveilleux. Oh oui, mon Dieu est bon. Oh oui, il me protège, il me guide joyeux. Il me conduit pas à pas vers ma bénédiction. Il est merveilleux. Il est merveilleux, il est merveilleux. Oh oui, mon Dieu est bon. Oh oui, quand il marche avec moi, je deviens victorieux. Chaque jour, il me mène vers ma réussite. Il est merveilleux, il est merveilleux. Oh oui, mon Dieu est bon. Il me guide joyeux. Oh oui. Ia, sorantsika ny tompo atao anatin'izay saorana ny mpandray anjara rehetrarehetra, saorana ihany koa ny fikambanana rehetrarehetra izay tsy voataona teo miakatra avy hatrany ny groupe de louange jiro sy fanasina dia anao le hira anankiray famarana antsika fitahiana sevam dia sady saina ihany koa moa tonton Claude tsy haiko hoe dia anao ny fandaminana sady ao ny fizarana bonbon dia oriana ty hira ty nitsodrano marana fotoana antsika satria nafinaritra ny fotoana na dia somary lavalava kely angasana ianao izay naharitra hatramin'ny farany saorantsika ny tompo lehibe ataontsika izay hira zay dia oriana zay raisintsika nitsodrano pasteur Ndrina sy Brover Epafra. Rehefa vita zao hira zao dia raisintsika mpanompon'Andriamanitra. Sai non topo. Hidayah non ditumbuh ya jana abami ajani tabandi
Aminjafu aminao mitodika aminao izy anombe fiadanana sady mijery anao dia resao izy ampamiratra ny tavany hoe sady tsofirano akaikinao amindra foaminao mba hitsangatsika dia tsofirano akaikinao hitodika aminao ny tombo amin'ity taonty manome fiadanana iarahiratsika raisitsika ny mpanompon'andriamanitra hitsondranao antsika ho voninahitran'andriamanitra dia tiam-pamaranana dia miaraba antsika tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Efa maromaro amin'ny fiarabana teo fa dia inoko fa dia ho voatantsika tsiraray avy na zany azy dia atolotra ny fiarabana ry izy mivady ray aman-dreny saotra anareo nanaiky ny antson'Andriamanitra ho amin'ny fisiny izao onjam-peo jiro sy fanasina izao. Hitaka ao amin'ny baiboly ny jiro sy fanasina onjam-peo, hitaka ao amin'ny baiboly le izy. Ao amin'ny Estera toko 9 manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 410 nahitana ny tantaran'ny Jiosy izay saika ho aringana. Tao anatin'ny 5 andro monjany tsy maintsy nalefa ny soavaly aingam-pandeha nanovana ny didin'ny mpanjaka ka naparitaka manerana ny faritany 720 ny afatra aingana dia aingana hoe tsy aringana ny Jiosy. Dia tahaka an'izany mihitsy ty jiro sy fanasina ty, tahaka an'ilay soavaly aingam-pandeha aty amin'ny andro farany aparitaka manerana ny ty faritra Sofia ty ary tsofina rano amin'ny anaran'i Jesosy ho an'ny 30 taona manaraka raha mbola tsy tonga Jesosy dia paritaka manerana ny Madagasikara izao onjam-peo izao ho famonjena tokoa mba tsy ho ringana ny olona noho ny tsy fisian'ny fahalalahana. Voninahitra ho an'ny Tompo. Tehaka mafy ny Tompontsika. Alleluia. Amen. Misaotra indrindra nanome ny fafahana afaka maso toerana tompoko mpamaranana ary misaotra indrindra nanome ny fafahana ahafahana
mitsodrano a atsika tsiraray avy a ao anatin'izay a dia ararotiko kely a ao anatina minitra vitso ny tenako mijoro eto a manao asa fanompony izay a tonga ty fianaratsoa misaotra tamin'ny fanasana tonton Claude a izay dia avy amin'ny ISOM ny International School of Ministry sekoly iraisam-pirenena manofana ao amin'ny asa fanompony izy io dia sekoly a baiboly a amin'ny alalan'ny vidéo a izay ahitana mpanompon'Andriamanitra pasteur marobe mpanompon'Andriamanitra lehibe maro voatonona teo John Bevere voatonona teo a Renard Bonquet ao koa Joyce Meyer sy Marilyn Hickey Darlene mampianatra ao a John Bevere Liza Bevere misy mpanompon'Andriamanitra be dehibe mampianatra amin'ny vidéo ao ary mamoaka mpianatra maro zay a isan-taona ho lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra mahomby a anao ny antson'Andriamanitra izany dia misaotra ny Child Evangelism Fellowship efa naimbetsaka tokoa naheno azy a mahakasika an'iny fa tena mahafinaritra be ny Child Evangelism Fellowship dia tahaka an'izay koa ny ISOM dia manofana ny olona ho mpitarika ho lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra eto fianaratsoa zay a dia manofana manomboka rapitso a ka hatramin'ny zoma miofana latsinainy ka hatramin'ny zoma dia afaka ray volana sy tapany na ray volana indray tahaka an'izay misy koa ny fandaharana ao amin'ny radio jiro sy fanasina ny biblical leadership na haitarika ara-baiboly isaky ny alatsinainy amin'ny amin'ny valo ora alina ary ny alakamisy amin'ny 6 ora alina ihany koa dia manao karazana fizarana boky koa zay événement ento fianaratsoa rehefa mba maheno a filazana ianareo amin'ny radio dia tongava fa mahasoa anareo izany voninahitra ho an'ny tompo amen hitsotranao anareo ary amin'ity fotoana androany ity hotsofina rano ianao amin'ny lafiny 7 ao amin'ny fiainanao amen na satria ny Deutéronome atoko 7:20 andiny fa 7 andiny fa 4 dia milaza hoe atolotr' Jehovah eo anoloanao ny fahavalonao izay mitsangana miady aminao dia lalana ray ny voany avy any amin'ny elo hoy soratra masina fa lalana 7 no antsirany miala eo anoloanao ambarako aminao zay fandresena lehibe zay amin'ity taona ity a ahita fandresena zay mbola tsy hitanao ane ianao manasanao hitsangana amin'izao fotoana ankehitriny izao atsangano ny tananao amin'ity fotoana androany ity amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra tompo ararotinay ny fivorianay tahaka an'izao ampitanay an'le ositra ny fandresena dia le fandresena vaky barage ilay percé ilay breakthrough eo amin'ny fiainany tsiraray avy ka na iza nandalo ady nandritra ny 2025 sy ny talohan'izay mandalo ady amin'izao fotoana izao na inona ady zay mbola lalovana ambarako amin'ity 2026 ity fandresena mihoatra lavitra zay tsy mbola hitan'izy ireo hatramin'izay ary fandresena misesisesy eo amin'ny fiainanao no ny herin'ny ra sy ny anaran'i Jesosy Kristy alefako ny herin'ny fahagagana ao anatin'ny anaran'i Jesosy ho anao isika rehetra anao sonian'izany manao hoe amen. efa voalaza teo moa ny Deutéronomie izay miresaka ny amin'ny fitahiana fa ny tianambara dia zao hoe tsy fomba fotsiny akorina mitsodrano fa tena natiora an'Andriamanitra ny mitsodrano. Andriamanitra rehefa nahary ny zavaboary rehetra dia nitsodrano izy a mba hisy fitombona na ny biby any anaty ranomasina na ny voromanidina ety ambonin'ny tany fa Andriamanitra dia rehefa nahary ny zavatra rehetra ny koa izy dia nanamboatra ny olombelona izy ary zao no ambarany atao amin'ny Genesisy toko 1:29 manomboka amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary Andriamanitra nanao hoe andesika amorona olona tahaka ny endritsika araka ny tarehantsika ary aoka izy hanjaka sy amin'ny hazan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompiny sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny tahaka ny endrik'Andriamanitra ny namoronany azy tahaka ny endrika araka ny tarehantsika ary aoka izy hanjaka sy hanapaka amin'ny hazan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny tahaka ny endrik'Andriamanitra ny namoronany azy ary nitsodrano azy izy nanao hoe maro fara sy mihabetsa ary mameno ny tany ka mampanimpo azy ary manjaka amin'ny hazan-drano
amin'ny ranomasina sy ny voromanidina ary ny biby rehetra izay mihetsika ambonin'ny tany. Vokatra ny tsodrano a dia manana sakafo hohanina ny olombelona, fa raha tsy nitsofin'Andriamanitra rano ireny a dia tsisy sakafo hoan'ny olombelona. Isika ihany koa dia vokatra ny tsodrano. Rehefa naringana ny olona dia noa menakafo sisany teo a, dia rehefa nanao fanatitra ho an'Andriamanitra noa dia tafakatra teo anatren'Andriamanitra zany, dia ozy dia nitsodrano anoasany zanany Andriamanitra mba hitombo ny taranaka. Ny tsodrano ry havana dia mifamatotra amin'ny fitombona. Noho izany mitsodrano anao a hitombo ny ara-panahinao, satria Andriamanitra dia nahary antsika hitovy endrika aminy, dia toetra n'Andriamanitra ny malemy fanahy. Hitsodrano anao a alemy fanahy mihoatra ny tamin'ny taona lasa ny ianao amin'ity taona ity. Hitsodrano anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fitahim-panahy rehetra ho amin'ny fitombona, amin'ny etaetam-panahy hitomba amin'ny fahalalana tsara ny kristiane, hanapaka sy feny fiainanao manontolo. Mitsodrano anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fiainam-panahinao dia hihoatra lavitra ny tamin'ny taona lasa no avinao, ary tsy aleo no avinao ny lasanao. Amin'ny anaran'i Jesosy dia betsaka ny olona ndova ny fanjakan'Andriamanitra, satria nandova ny endrika ny toetra n'Andriamanitrantsika ny amin'ny fitoriana filazantsara, dia hanao mihoatra lavitra ny tamin'ny lasa ianao amin'ny anaran'i Jesosy, ka tonga olona maro amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy hitombo tsy mbola misy ohatr'izany ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy hotahiny ianao raha mivoaka ary hotahiny ianao raha miditra. Hotahina ny asan'ny tananao ary hanana ambiampy ianao amin'ny androm-piainanao. Ho lavitra anao ny aretina, na inona anarany na inona anarany, hijery maso fotsiny ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tahiny tombontsika rehetra tompoko. Gamba tsy dia misy teny be ho ambarantsona fa misaotra antsika rehetra nahatra hatramin'ny farany aloha, misaotra ny mpanompon'Andriamanitra nameny tsodrano farany a, dia nirariana mba ho marina fiainantsika rehetra, izay rehetra nomenantsika androany a teto amin'ity toerana ity. Raha sitrapon'ny tompo zany a 24, 25, 26, 27, 28 eto sika manokatra ny faha-telopolo taona ny radio. Fa namarina fotsiny tiako aperaka reny le groupe de lan, ireo izy ireo fa tsy reny le groupe de lan zareny. Ireo a dia voainga amin'ity taona 2024 ity isorina teo, fa dia nisy mpanompon'Andriamanitra nampiasainy andao tsika fa ifanampy a, tena nanome ekipa Andriamanitra fiangonana maro samy hafa ireo. Tsy fiangonana iray ireo fa fiangonana samy hafa mihitsy misy atsika ireo a, fa rehefa mampitambatra Andriamanitra dia afaka miray fo miray fanahytsika rehetra. Tahaka izay koa ny CEF avy amin'ny fiangonana maro samy hafa, dia misy faraparany teo moa zany a, reny a no ao amin'ny cellule de Pierre ao amin'ny foben'ny radio. Raha mahaliana anao isaky ny asabotsy a amin'ny roa sasany hatramin'ny efatra sasany a, misy fitaizam-panahy na ho an'ny ankizy na ho an'ny lehibe ao. Dia misaotra tompoko, milamina angamitsika. Gamba tsy fantatra hoe nanaovana azy, mandeha parent zay mba mandeha aloha tafizay mba moramora mizaratsy fa tsy miaraka amin'ny rona be ao tsika rehetra. Azo atao ve zay? Azo atao mba mandeha aloha ny ranger aty a, dia mandeha ny ary a, dia mba ampiny zalo reto ngamba izy oviana amin'izay mety. Sady ampivony angamba tsara sina, tenendra rao sy ampivony eo dia mba afaka mizara ao. Nefa ny ato ihany rehetrarehetra amin'ny mandalo. Ahoary hitsangantsika dia anao vavaka foy amamarana azy zafady tompoko. Ndray mandriny aty aloha zany mandeha aloha dia manaraka ny ba manaraka hatrany farany. Jesosy a misaotra tompo fa tena tanteraka somatsara amin'ny fotoana teto a, tena nanatrika tanteraka teto ianao, efa niny ho lalana teto ianao a, dia misaotra be dehibe. Dia tsaroana mbavaka manokana ny tompotrano a, zay mpiara-miasa malalaka miaraka amin'ny onjam-peo a, mba ho tahinao manokana koa isy ny ankonana sy ny mpiara-miasa rehetra ato amin'ity espasy tombotsoa ity.
dia raha andeha zay dia ny anjelinao tompo manodidina anay a ny rahanao mahatafiarovana anay a zay andeha tongotra tonga somatsara ny tokantrano a zay andeha bus dia mba azo bus a zay mandeha taxi dia hoarovanao daholo a ny tsirairay amin'ny anaranao kristianao mazavavaka izany misaora jesosy amen tahiny tompotopoko dia alamitsika arak'izay ngambany a ny ato aloha mandeha aloha dia manaraka ny any arina dia am'izay milamitsika dia milamina anatsy REJF Radio Évangélique Jiro Sifanasina FM 106 REJF Radio Évangélique Jiro Sifanasina FM 106 REJF Radio Évangélique Jiro Sifanasina FM 106